Seigneur Jésus. Que tu puisses recevoir cette louange comme un parfum qui t'est agréable. On veut te louer pour qui tu es, pour ce que tu fais en réponse à ton amour, Seigneur. Tu es pour ce que tu fais en réponse. Ta gloire révélée. En toi, Christ, notre Seigneur. Ah, ce nom est si merveilleux. Ah, ce nom est si merveilleux. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Ah, ce nom est si merveilleux. Ta beauté sans pareil. Ah, ce nom est si merveilleux. Le nom de Jésus. Tu n'as pas voulu les cieux sans nous. Alors Jésus, tu es venu. Ton amour a vaincu mon péché. Plus rien ne peut nous séparer. Oh, ce nom est si glorieux. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est si glorieux. Sa beauté sans pareil. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de J'adore, ce nom est si glorieux. Oh, ce nom est si glorieux. Oh, ce nom est si glorieux. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est si glorieux. Sa beauté sans pareil. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Antsika rehetra maneran-tany. Haleloia. Misaotra an'Andriamanitra antsika nahatratra an'ity fotoana ity. Hanandratra ny anarantsika, hanandratra an'ilay mpanjakan'ny mpanjaka, le roi des rois, le seigneur du seigneur. C'est lui le lion des tribus de Juda. C'est lui l'étoile. C'est lui l'étoile. Haleloia. Izy ilay fahazavana. Izy ilay kintana mamirapiratra. Ilay Tompontsika, ilay Mpanjakantsika. Andao tsika hisaotra Azy. Haleloia. Manandratra anao izay Tompo, manandratra avy ny anaranao, manandratra avy ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Ilay Andriamanitra mamirapiratra, ilay Andriamanitra tahaka ny masoandro ny fahazavanao. Vao miposaka ny masoandro dia midera anao izay, milentika ny masoandro dia midera anao izay. Ny Andriamanitra lehibe, ilay mpiady mahery ny Israely, ilay mpiady mahery ny Israely, ny Andriamanitra Tompon'ny Tompo, ny Andriamanitra Mpanjakan'ny Mpanjaka, lehibe, mahay ny zavatra rehetra. Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina, omenay voninahitra Ianao, omenay voninahitra Ianao, asandratra Ianao, manandratra Anao izay Ray ô, manandratra Anao izay Ray ô, Ianao ilay tsara, Ianao sady mpanao ny tsara. Oh misaotra zay Jesosy ny anaranao. Misaotra anao zay Tompo satria velona aina izay. Misaotra rararararararara. Misaotra anao zay Jesosy satria mahery ianao. Tsy zava-magaga tsy hainao atao. Tsy zava-magaga tsy hainao atao. Manandratra anao zay lay Ray, lay Mpanjaka, lay Tompon'ny Tompo, lay Tompon'ny Tompo, lay mahery. Asandratray foana ianao, asandratray foana ianao. Derainay foana ianao. Oh, haleloia. Derao ny Tompontsika, misaora Azy ianao. Vao misokatra ny masonay Jesosy ao dia midera Anao. Mandritra ny androm-piainanay dia midera Anao. Mandritra ny tontolo andro dia manandratra Anao izay. Ny milentika ny masoandro dia mbola midera Anao izay, satria Ianao re Mpanjaka, Ianao re Mahery, Ianao ilay Tompo. Oh Jesosy ô, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao. Aoka ny fanatrehanao ny anatrika eto, aoka Ianao no hanatrika izao fotoana izao, aoka Ianao no hanatrika izao fotoana izao. Ny Andriamanitra Tompon'ny maro, Andriamanitra lehibe, Kariabas kerababa, Oriabas karabababa, Oriabababababa. Manandratra anao izay Jesosy, manandratra anao izay Ray ô. Yesoa Masia, manandratra anao izay Yesoa, manandratra anao izay Dado, indraindrainay ny anaranao, indraindrainay ny anaranao. Aleloia. Lehibe Ianao. Lehibe Ianao. Tompo Ianao. Tompon'izao rehetra izao. Andohalian'ny lohalika rehetra. Andohalian'ny lohalika rehetra. Iza no tsy hankoky eo anatrehanao Jesosy ô? Iza no tsy hidera eo anatrehanao? Iza tsy hiaiky ny halehibiazanao? Satria Andriamanitra lehibe Ianao. Andriamanitra mahagaga. Andriamanitra izao rehetra izao. Deraina. Ankalazaina, asandratra, omem-boninahitra, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, Adonai, Elohim, El Shaddai, Rafa, Haleloia, misandrata le Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, misandrata any amin'ny avo indrindra ianao, mama mama maskeraba. Maraba Zekaria Baba. Oh, misandrata Jesosy ô. Misandrata Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fofonaina omenao. Misaotra amin'ny fahasoavana omenao anay. Fitahiana arotsakinao aminay. Fifaliana omenao anay. Fiadanam-po omenao anay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra anao zay satria nahavita an'ity fifadikana tapany fahatelo ity. Misaotra fa tsy amin'ny herinay izany, tsy amin'ny fahaizanay na ny fahalalanay, fa ianao no mitarika, ianao no manome hery. Ilay Tompon'ny hery Ianao, ilay Tompon'ny hery Ianao. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô. Haleloia, haleloia, haleloia. Amen. Hiditra amin'ny fifonana antsika, hifona antsika hanantona an'i Jesosy. Tsarovy izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity an. Tsarovy izay rehetra mety nahatafalatsaka anao an. Haleloia. Mety tamin'ny fimenomenomana, mety tao anatin'ny fo maloto an, mety tao anatin'ny fieritreretana maloto, mety tao anatin'ny fankahalana, tsy fitiavana, tao anatin'ny fahatezerana, izany rehetra izany an. Raha mbola olombelona tsika dia mandalo an'izany foana tsika. Ka izany no anatonantsika an'i Jesosy hibebahantsika foana. Tompo malala ô Rainay tsara indrindra mandohalika eto anatrehanao izay mandohalika manoloana ny seza fiandriananao Dada ô mifona eto anatrehanao mifona Jesosy ô satria mpanota mifona Jesosy ô satria miovaova mifona Jesosy ô satria tsy mendrika mifona Jesosy amin'ny fomba fiteny amin'ny fijery fieritreretana mifona eto anatrehanao ny amin'ny fimenomenomana ny amin'ny fankahalana ny amin'ny fahatezerana fonako eto anatrehanao izay rehetra nandalo tamin'ity andro androany ity ka nampahatezitra ny Fanahinao Masina ka nataoko Jesosy ô dia bebako eto anatrehanao ny amin'ny fomba fijerinay Jesosy ô fa na dia amin'ny fijerinay raha Jesosy ô dia ahitana anay fa tezitra izay ahitana anay fa tsy faly izahay ka mifona Jesosy ô mifona eto anatrehanao mifona Jesosy ô ny amin'izay rehetra noraisin'ny tanako nalehan'ny tongotro fona Jesosy ô amin'ny teny rehetra naloako ny vavako raha nisy teny maloto raha nisy teny tsy nifanaraka amin'ny sitraponao na izay rehetra tafiditra amin'io sofiko io Hibebahako hifonako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, mifona Tompo ô, satria tsy mendrika aho, satria tsy mendrika aho, satria miovaova aho. Diovy Jesosy afa-keloka, diovy Jesosy afa-pahotana. Jesosy ô, mifona Tompo ô, mifona amin'ny toetra ratsy rehetra, ny toetra tsy mety miala, ny toetra fizahozahoana, ny toetra tsy mahay manetry tena, ny toetra mirehareha. Hifonako eto anatrehanao, hibebako eto anatrehanao. Ataovy hanetry tena foana izay Jesosy ô. Ay hanetry tena eo ambany tongotrao, hanetry tena eo ambany tongotrao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo aminay Jesosy ô. Jesosy ô, mifona mibebaka izay. Mifona mibebaka eto anatrehanao satria olombelona mpanota, olombelona mpanota miovaova. Amboaro tefeo izay Jesosy ô, tefeo izay Jesosy ô, andeha araka ny sitraponao, andeha araka izay tianao Jesosy ô. Mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, amin'izay rehetra toerana nalehan'ny tongotro tsy nankasitraka. Sitrahanao. Mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao raha misy toerana tsy nanirahanao anefa nandeha aho. Mifona Jesosy ô, mibebako eto anatrehanao, mifonako eto anatrehanao. Jesosy ô, diovy, diovy Jesosy ô, ny amin'ny fieritreretako maloto, mibebako eto anatrehanao, ny amin'ny fieritreretana, ny amin'ny fijery, ny amin'ny lela, ny amin'ny fo, diovy izay Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô. Havaozy izay Jesosy amin'ny toetra ratsinay, esorana lavitra anay, esorana lavitra anay izay rehetra tsy nambolenao Jesosy ô. Fa aoka izay rehetra toetra mifanaraka amin'ny sitraponao no ho toetranay Jesosy ô. Alaviro anay ny toetra tsy izy rehetra, alaviro anay ny toetra tsy avy aminao rehetra. Koa henoy ny fifonanay Jesosy ô, henoy ny fifonanay izay entinay amin'izao alina izao Jesosy ô, mba ho fifonana hiakatra any aminao, fifonana hitondra manipofona voninkazo, fofona voninkazo manipofona eo anoloanao Jesosy ô, koa henoy ny fifonanay Jesosy ô, henoy ny fifonanay Dada malala ô, Haleloia. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ndreto izay Jesosy ô mangataka ny ranao. Hatreto izay Jesosy ô mangataka ny ranao, ny ranao hanadio anay, ny ranao hanasa anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny amin'ny lohanay hatrany amin'ny tongotray, ny ranao manadio ny masoko, manadio ny fieritreretako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Manadio ny foko, manadio ny fisainako, manadio fieritreretako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ny ran'i Jesosy. Manadio ny foko, manadio ny foko, ny fieritreretako. Diova amin'ny ranao Jesosy, diova amin'ny ranao izay Jesosy. Mba hadio angatsakatsaka eo anoloanao, mba hadio angatsakatsaka eo anoloanao. Diovy izay ho afa-keloka. Diovy izay ho afa-pahotana, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ilay rano zanak'ondry, ilay rano zanak'ondry, manadio anay ny ranao, manadio anay ny ranao, manadio anay ny ranao, manadio anay ny ranao, ny ranao manadio anay, ny ranao manadio anay, ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny akanjonay, ny fitafianay, Diova amin'ny ranao Jesosy hangatsakatsaka eo anoloanao. Ny ranao Jesosy hanadio anay tanteraka ka ho fotsy hangatsakatsaka izay eo anoloanao. Fotsy hangatsakatsaka ny fitafianay. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Saotra fa ny ranao efa manadio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao manadio anay. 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 Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny akanjoko. Manadio ny fitafiko. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio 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 fotsy hangatsakatsaka ny ran'i Jesosy. Adio manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko. Diovy amin'ny ranao ny voloko. Diovy amin'ny ranao ny masoko. Diovy amin'ny ranao ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao ny sofiko. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny foko, ny tanako, ny tongotro. Adio hangatsakatsaka. Adio hangatsakatsaka. Haleloia. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Fanahy Masina hidina eto hameno antsika. Angatao ny Fanahy Masina. Angatao ny Fanahy Masina hanatrika anao. Hanatrika ny toerana misy antsika. Satria mila feno ny Fanahy Masina izao sy ianao. Mila feno ny Fanahy Masina izao sy ianao. Haleloia. Ahafahantsika Mifantoka. Angatao mihitsy ny Fanahy Masina hoe ifantoha any aminao izay Fanahy Masina ô. Afantohy hifantoka any aminao amin'ny fijorovombelona izay inoana eto. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Mamenoa anay. Mitariha anay. Fanahy Masina ô. Sokafo anay ny lanitra. Sokafo anay ny lanitra. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Midina, midina Fanahy Masina ô, manatreha izao fotoana izao, manatreha izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika izao fotoana izao, aoka Ianao hameno izao fotoana izao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina. Mila Anao izahay, mila Anao izahay, mila Anao izahay. Mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao, mila Anao izay ho feno bebe kokoa Fanahy Masina ô. Koa avia midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina meno anay, midina Fanahy Masina meno anay, fenoy izay manomboka amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladianay. Marakarabasikera bababa, makariabasikera babababababa. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina hitarika an'izao fotoana izao, midina hitarika an'izao fotoana izao. Hamasino izay tsirairay avy. Hamasino izay tsirairay avy. Hamasino Fanahy Masina ô, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fanahy Masina ô, hamarino izay. Fanahy Masina ô, hamarino. Hamasino. Fenoy ny fahamasinanao izay. Fenoy ny fahamarinanao izay. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Ajoroy tsara izay, ajoroy tsara izay Fanahy Masina hifikitra aminao. Maraky ary bosky bakara bosky bakara bas. Koya baskera ba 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 ba. Oh. Hiakatra amin'ny fiderana tsika. Holy Lord. Eto amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Eto amin'ny fanatrehanao amin'ny fiderana anao izay Fanahy Masina. Hidera anao izay Fanahy Masina. Hidera anao izay satria efa eto ianao. Efa eto ianao. Efa eto ianao. Fanahy Masina ô, asandratra eto ianao. Fanahy Masina ô, hisandratra eto ny anaranao. Fanahy Masina ô, manatreha. Fanahy Masina ô, manatreha. Ento amin'ny fiderana anao izay. Ento amin'ny fiderana anao izay. Marabarararararararara. Holy Lord. Mbola hidera ny Tompo ihany tsika, hanambara ny fahamasinana hatrany tsika, hanambara ny fahamasinana hatrany tsika ao anatin'ny fiderana. Haleloia. Alléluia. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Teranao zay Jesosy. Teranao zay Jesosy. Levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église lève les mains et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix, prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours. Papa. Tu es saint pour toujours. Tu es saint, Yahweh. Tu es saint, Adonai. Et pour l'éternité. Ariabaskera, Baba. Tous les anges T'adore. Tous les saints t'adorent. L'univers t'adore. Et pour l'éternité. Merci Saint-Esprit. Oh, misaotra Jesosy. Misaotra fa tsara midera Anao Jesosy. Misaotra ny manome voninahitra Anao tsara Jesosy. Iza moa no tahaka Anao Jesosy? Tsisy tahaka Anao, mbola manandratra Anao foana izay dera Anao foana. Alléluia. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai tout haut, tout haut, tout haut. Ce que tu as fait pour moi, je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté, ouh, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai de ta bonté. Ouh, Tera Jesosy amin'ny soratra ataony amin'ny fiainanao. Haleloia, asandrato izy, asandrato izy, meo voninahitra izy, satria be dia be ny soa ataony amin'ny fiainanao. Haleloia Jesosy ô, tsisy tahaka anao, tsisy tahaka anao, manome izay rehetra ilainay. Haleloia. Ta fidélité, je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Tu m'avais dit de compter sur ta bonté. Je n'ai pas hésité. Et toi, tu m'as prouvé ta fidélité. Oh Dieu, vraiment tu m'as étonné. Combien tes œuvres sont excellentes. Aussi grand que tu es, tes œuvres sont manifestes dans ma vie. Je dirai tout haut, je dirai tout haut, tout haut, la gloire de ton nom. Oh mon Dieu, tu n'as pas changé. Je peux compter sur ta fidélité. Je dirai tout haut, oh, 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 Ce que tu as fait pour ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai Oh, la gloire de ton nom. la gloire de ton nom. De ta bonté, de ta fidélité. Tu es fidèle, tu es fidèle, tu es fidèle. Ce que tu Alléluia. as fait pour moi. Oh, Alléluia. Tout ce que tu as fait dans ma vie, j'ai proclamé, j'ai proclamé ta fidélité, Jésus. Oh, Alléluia. Je parlerai ta beauté, Papa. Alléluia. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Ah, je proclamerai la gloire de ton nom. Je proclamerai Je proclamerai la gloire de ton nom. la gloire de ton Je dirai que tu es digne de mes louanges. Oh Dieu, je proclamerai. Parce que ton nom est un refuge pour celui qui se confie en toi. Oh, je proclamerai, je proclamerai, je proclamerai la gloire de ton nom, la gloire de ton Anasapona nom. Jesosy. Manao zava-mahagaga fiainantsika izy. Alléluia. Ton nom. Amen. Alléluia. Dans le vol de la tempête, viens assombrir ton ciel bleu. Au lieu de baisser la tête, compte les bienfaits de Dieu. Compte. Sur la bonté de mon Dieu, briller sur le toit de ma maison. Mon âme est bénie du Seigneur. Quand je vois la bonté de mon Dieu, briller sur le toit de ma maison. Mon âme est bénie le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Oh, mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Alléluia. Mon âme bénit le Seigneur. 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 Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. En reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. En reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. Alléluia. Il est bon, Jésus. Tsara midera azy. Alléluia. Eo ohatrantsika midera an'i Jesosy mandio azy. Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux, aucun que mon cœur préfère. Au nom de Christ mort pour nous, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom, quel beau nom. tomber tous les fers. La force est dans le sang de Christ. Je suis fort, fort, oui plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, oui plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Veux-tu marcher toujours plus triomphant? La force est en Christ, la force est en Christ. Pour te garder, Jésus est tout puissant. La force est dans le sang de Christ. Je suis fort, fort, oui plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, oui plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Veux-tu du ciel t'approcher chaque jour? La force est en Christ, la force est en Christ. Avec Jésus, Merci Seigneur, merci la force Jésus. est dans le sang de Christ. Je suis fort. Power off. De Jésus, je suis fort, fort, et plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. The Bluetooth connected. Amen. Merci Jésus. Haleloia. Mbola andio an'i Jesosy ihany tsika. Androany tsika manao louange. Louange fa tsy adoration. Hanome voninahitra an'i Jesosy. Haleloia. Encouragement. Et voilà. Tout le monde, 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 à lever les mains à la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Levez les mains. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahvé. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahvé. Il m'a ôté les ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Mon papa Est fidèle, il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Portez la main, levez la main, levez la main, levez la main, levez la main. À la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Et moi, et moi, et moi, et moi, et moi. Alléluia. Amen. Oh, Alléluia, Jésus. Je suis dans la joie. Je suis dans La joie. Une joie immense. Je suis dans l'émotion. mon frère. Car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie. Une joie immense. Je suis dans l'émotion. Car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie. Il est joie immense. Je suis dans l'émotion. Car Yahweh m'a libéré. Je suis Je suis libéré par le nom de Jésus. Je suis libéré par le nom de Jésus. Dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré. Amen. Misaotra Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory to the Lamb. Je vois le miracle arrive. J'entends le miracle arriver. Je sens le miracle arrive. Le miracle arrive. Le miracle arrive. Oh. Je vois le miracle arrive. Comme il a fait hier, J'entends le miracle il le arrive. fera aujourd'hui. Je sens le miracle arrive. Dieu ne change Le pas. miracle arrive. Le miracle arrive. Il est le même. Je vois. Il est le même. Il est le même. Je sens le miracle arrive. Je sens le miracle arrive. Le miracle arrive. Le miracle arrive dans ta vie. Amen. Je sers le Dieu. Alléluia. impossible. Rehefa mandeha anao amin'ny sitrapon'ny Tompo, misy miracle amin'ny fiainanao. Je crois en Amen. Dieu, dont tout est possible. Au nom de Jésus. Oui, tout est possible. Je vois Le miracle arrive. Moi j'entends, J'entends le miracle arrive. Moi je le sens, Je sens le miracle arrive. Je le Le sens. miracle arrive. Le miracle arrive. Je vois Le miracle arrive. au nom de Jésus. Je sens. Ouh. Alléluia. J'entends le miracle. Amen. Alléluia. Hey. Hey. Alléluia. Comme la pluie, j'entends le tonnerre. Comme s'annonce la pluie, je vois les éclairs. Comme s'annonce la pluie. Moi je vois le miracle. Au nom de Jésus. Moi je vois le miracle. Je vois le miracle. Je vois une pluie de miracles sur ta vie. Je le déclare. Je sens. Il en sera Le ainsi. miracle arrive. Cette année ne finira pas ainsi. Amen. Dis que tu as le miracle arrive. Tenena fa misy miracle sy amin'ny fiainanao. Alors, Tenena fa misy miracle ataon'i Jesosy amin'ny fiainanao raha matoky azy ianao. Raha mijoro hatramin'ny farany ianao. Raha miaritra amin'ny fahatokiana azy ianao. Raha mijoro amin'ny fahamarinana fahamasinana ianao. Hisy miracle ataon'i Jesosy amin'ny fiainanao tsy ampoizinao. Alléluia. Alléluia. Derao izy. Amen. Andraso foana vao avy le miracle amin'ny fiainanao. Au nom de Jésus. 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 Jésus est grand. Jésus est grand. Il fait les miracles. Il fait les miracles dans nos vies. Marabaseka Alléluia. Manao fahagagana amin'ny fiainantsika Jesosy. Manao fahagagana. Voninahitry. Ho hitanao ny fahagagany. Oh, haleloia. Oh, merci Jésus. Merci Papa. Merci Jésus. I see. I see. I see. A miracle coming. Hallelujah. God is so great. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to the Lamb. I see the miracle coming, the miracle coming, the miracle coming. I see The miracle. coming, the miracle coming. Tenena fa ho avy ny fahagagana amin'ny fiainanao. Tenena matoky azy ianao fa ho avy ny fahagagana. Ataony amin'ny fiainanao. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Merci. Merci Jésus. J'entends les miracles. J'entends les miracles dans ma vie. Merci Seigneur. I feel the miracle coming, the miracle coming, the miracle coming. Halleloia. Ah, tsara midera an'i Jesosy. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fijoroana vavolombelona dia nanaraka hira anankiray tsika. Halleloia. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à le roi des rois. Le Seigneur du Seigneur. Oh, il n'y en a pas Dieu comme toi, Jésus. Il n'y en a pas Dieu comme toi, mon papa. Tu vois tout, Jésus. Gloire à toi, mon Jésus, mon roi. Alléluia. Alléluia. Andriamanitra lehibe. Andriamanitra mahagaga. Tsisy tahaka azy. Tsisy toa azy. Azy ny laza. Azy ny laza. Asandrato izy. Asandrato izy. La gloire à Jésus. Tu peux faire pour Jésus. Tu peux faire pour Jésus. Ta main. Ta main. Élevez ta main pour Jésus. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi, le roi des rois. La gloire, la gloire, la gloire, la gloire. À Yeshua Mashiach. La gloire à Adonai, El Shaddai. Oria Basia, Karia Baba Baba Baba. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Sous la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Amen. Dans le ciel, tu es le Dieu. Amen. Dans tout l'univers, tu es À le Dieu. toi la gloire, Jésus. À toi la gloire, Yahweh. Yahweh. Je t'élève ton nom, Jésus. Je t'élève ton nom, Jésus. Que ton nom s'élève. Que ton nom s'élève. Marabase, karababa. Marabase, karababa, baba, serarararararararabo. Orias, keraba. Kerakarabas. Yes, kararararara. Le nom de Yahweh, le nom de Yahweh élevé, car il n'y a pas un autre Dieu comme toi. Il n'y a pas un autre Dieu comme toi, Jésus. Oh, les basquettes, Baba. Oh, ya. Oh, Baba, c'est lui qui attend ma voix. C'est lui qui attend ma voix. Yarabas, Kerabo. Yes, Karabos, Karabos, Izy is en trône. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Yesu. Oi, Arikoskeri, maskera, mama. Maskera, basegara, baba, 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 baba. Oh, sarabasekaria, baba, baba, baba. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah, roi des rois. Hallelujah, Seigneur des seigneurs. Hallelujah, Jésus-Christ. Marabasekaria, baskaraba. Yararararararara. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Jésus. Ora você, carinha, mamãe. Aleluia, Ora, Ora seca, Mama, masaki, ayara, mama. Il est là, l'Esprit de Dieu. Il est là, la présence du Saint-Esprit. Il est là, sa gloire. Oh, Damasquera, Baba. À Jésus, la gloire à Jésus. La gloire à Jésus. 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 Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Alléluia. Rien Mangatamy n'est Jesosy anao hiteny aminao indray izy amin'ity androandroany ity amin'ny alalan'ny fijombela izay rahantsika. à la volonté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux. Merci devant toi, Pour papa. t'adorer, toi seul. Les cieux Proclame, oh Jésus, la gloire du ressuscité. Rien n'est égal. Oh, il y en a à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera. Jamais il sera L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Yakadabakadaba. Jesus. Jésus. Jésus. Tous genoux fléchis devant moi. Jésus, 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 Jésus. Jésus, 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 Jésus. Il faut que tous genoux fléchis devant Jésus. Il faut que tous genoux fléchis devant les genoux, devant le Seigneur du Seigneur. Jésus, Jésus. Mila mandohalika antsika ho an'i Jesosy. Mila mandohalika eo anatrehany. Mila mandohalika fa eto izy. Jésus, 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 Jésus. Si mes genoux devant toi, maman. Genoux, tous genoux fléchis devant le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Il faut les genoux fléchis devant lui, car il est là. Il est là. Il est là. Il est là. Tu ne vois pas, mais il est là. Je fléchis les genoux. Je fléchis les Jesus. Jesus. Merci pour ta présence, Saint-Esprit. Merci pour ta présence, Saint-Esprit. Merci pour ta présence, Saint-Esprit, car tu es au milieu de nous. Tu es au milieu de nous, tu veux nous parler aussi. Tu veux nous parler. Hiteny aminay indray ianao Fanahy Masina ô. Hiteny aminay indray ianao hanazava ny tianao ambara. Hanazava ny tianao ambara. Teny aminay indray ianao Fanahy Masina ô. Teny aminay indray ianao Fanahy Masina ô. Teny aminay indray ianao Fanahy Masina ô. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Ny tenin'ny Tompo teo mila mandohalika antsika amin'ny fanatrehana. Alléluia. Tsy haiko na nandohalika antsika tany an-tranontsika tany an, fa ny Tompo rehefa miteny dia tsika mila manatanteraka. Amen. Haleloia. Amen. Eny fijoroana vavolombelona antsika, hivavaka antsika Jesosy malala ô. Apetrako am-pelatananao izao fijoroana vavolombelona izao, ianao koa hikasika anay tsirairay avy izay tianao ambara. Aoka izay hifantoka tsara, aoka izay hifantoka tsara ka handray naoty, handray izay tianao ambara. Ahalalana ny zava-miafina any amin'ny lanitra, ahalalana ny zava-miafina izay tianao ambara aminay zanakao. Misaotra Jesosy, arovy izay amin'ny fandriky ny satana tsy mampifantoka. Arovy, alaviro anay Jesosy ô. Alaviro anay ny tsy fifantohana, ny torimasom-panahy. Rakofo amin'ny ranao izay Jesosy ô. Rakofo amin'ny ranao izay Dada malala ô. Alléluia. Alléluia. Si je peux donner un titre simple. Soki nakoki kopesa to kobenga yango. Le septembre, le 27 départements du royaume de Dieu. Ah, 27 départements ya bokonzi ya Nzambe. Donc je pense que c'est ce que nous allons partager ensemble durant ce jour qui nous est accordé. Nde boye yango tokokabola biso nyonso elongo mikolo epesameli biso. Vous voyez, j'ai un problème. Je ne m'entends pas vraiment bien. Aza na mwa souci, azomiyoka te. Donc, ezala te avec tout. Voilà, comme je le disais. Ndenge na bandaki koloba. Donc je dis, l'expérience qu'on va partager aujourd'hui, boye mwa boyebi oyo tokokabola lelo, c'est 27 départements, le royaume des cieux. Ah, wana nde abengi yango 27 département ya bokonzi ya Nzambe. Jésus-Christ, quand il était avec ses disciples, Yesu ntango azalaki na bayekoli na ye, la Bible dit qu'il enseignait en parabole. Biblia elobi abandaki koteya na masisi. Alors les disciples lui ont posé la question pourquoi il enseignait en parabole. Mpe bayekoli batunaki ye motuna mpo na nini ateyaka na masisi. Il dit, c'est parce que cela ne leur a pas été accordé Alobi wana mpo epesameli bato mosusu te de connaître le mystère du royaume, bayeba mabombami ya bokonzi, mais ce mystère a été révélé à vous. Kasi mabombami wana etalisami epa na Ce bino. mystère est réservé exclusivement à l'église de Dieu. Mabombami wana yango ebatelami kaka mpo na etonga Nzambe. C'est depuis ce moment-là Mpe euta ngonga que wana le Seigneur peut prendre n'importe qui à l'église, Nkolo akoki kozwa moto nyonso na etonga, faire avec lui certaines expériences spirituelles mpe asala na ye bamobembo to makambo pour mosusu ya molimo apporter la lumière dans son église. mpo amema pole na kati na C'est etonga na vrai, ye. l'église est fondée par l'enseignement, Ya solo, etonga evandisami na mais mateya, les témoignages ou les expériences spirituelles kasi matatoli to boyebi ya molimo viennent pour ajouter la lumière dans ce que la Bible nous enseigne. Eyaka mpona kobakisa pole na oyo Biblia ezoteya Permet biso. que certaines personnes fassent certaines expériences Asungaka bato mosusu bamona makambo mosusu ya pour que molimo nous puissions comprendre plus clair ce que parfois on ne comprenait pas bien dans les Écritures. Po tososola na pole nyonso oyo makambo mosusu na makomi La tozososola grâce te. du Seigneur m'a été aussi faite. Ngolu ya Nzambe mpe esalemelaki Le ngai. Seigneur m'a pris encore de nouveau. Nkolo azwaki nga lisusu. Tant de fois plutôt le Seigneur m'a amené au ciel, en enfer et dans d'autres expériences que j'ai déjà citées ici à l'église. Mbala ebele amemi ngai na lola mpe balakisi nga makambo mosusu oyo mpe ntina Mais betelaki ce awa. que je veux que nous puissions partager ce soir, Oyo nalingi tokabola na pokwa lelo, parlant de 27 départements du royaume de Dieu, kolobela 27 département ya bokonzi ya en Nzambe. fait, ces départements sont comme des communes ici dans notre pays. Bon, na boye kuna badépartement wana eza lokola bakomine oyo tovandaka Par na mboka exemple, na biso. la ville de Kinshasa a 20 a 24 communes. Okomona boye na ville ya Kinshasa eza na 24 communes. 32, 41, 24, j'espère, non? Voilà. La ville de Bah, ça m'a dit, Kinshasa a 24 communes. Engumba ya Kinshasa eza na 24 communes. Lorsque j'étais à Brazzaville, Po tozalaki na ngambo kuna ya Braza, là-bas, souvent des communes est appelées des arrondissements. Ah, bango ya bango babengaka yango baarrondissement. Mais au ciel, là-bas, c'était des départements. Kasi kuna na lola bango babengaka yango badépartement. Donc si on peut le remplacer avec notre propre compréhension, Soki tokoki kosangisa to kotia yango na boyebi na biso, on peut dire 27 communes du royaume de Dieu. Ah, tokoki koloba mpe 27 commune ya bokonzi ya Nzambe. Mais j'aimerais plus utiliser ce terme que j'avais trouvé là-bas. Me mingimingi nali nasalela kobenga oyo bandeki kobenga kuna. Donc 27 départements du royaume de Dieu Boye bandeki kobenga yango 27 département ya bokonzi ya est Nzambe. semblable à nos 24 communes ici dans la ville de Nde Kinshasa. yango ekokani sikoyo na bakomine na biso awa ya engumba Kinshasa. Donc c'est ce que je voulais d'abord éclairer à l'église. Nde yango na ngai napesa mwa pole na En etonga. fait, au ciel, il n'y avait pas 27, simplement 27 départements. Boye kuna na lola eza kaka te na 27 Il y avait département, plusieurs départements, ezali ebele, mais par la grâce du Seigneur, kasi na ngolu ya Nkolo, il m'a permis d'être témoin de 27 ye départements. asungaki ngai namona kaka 27 Je vais, département. avant de commencer à parler, Yambo nabanda koloba, vous donner juste l'idée globale de ce que nous allons partager. Napesa bino boyebi na monene oyo wapi esengeli tokabola. En fait, dans ce témoignage que nous allons partager pendant ces 7 jours, Na boye na litatoli oyo tokokabola mikolo nyonso, nous parlerons de département de guérison. Tokolobela oyo babengi département ya balobiko. Nous parlerons des départements de bénédiction. Tokolobela mpe oyo wapi ya mapamboli. Département des richesses retournées au ciel. Tokolobela mpe departement ya bomengo ezongi likolo na lola. Département de l'impactation spirituelle. Ah, tokolobela mpe departement ya nguya ya molimo. Département des missionnaires. Tokolobela mpe departement ya batindami. Département des révélations. Departement mpe ya emoniseli. Département des accusés. Tokolobela mpe departement ya baoyo bafundami. Département de la violence. Ah, mpe tokolobela departement mpenza ya mbutumbutu. Département du salut. Mpe tokolobela departement ya lobiko. La sainte montagne du royaume de Dieu. Ah, mpe ngomba oyo ya bosantu ya Nzambe. Département des pasteurs. Mpe tokolobela wapi oyo eza departement ya bankambi babokoli mpate. On parlera des départements de jugement. Mpe tokolobela departement ya esambiselo. Des départements de la marche vers le ciel. Mpe ya etamboli ti kino na lola. On parlera des corps disputés. Tokolobela banzoto oyo bato bazoswanela yango. Je pense qu'on n'a que 7 jours. Namoni ete toza na mikolo ebele. Et c'est ce que nous avons choisi, que nous allons partager ensemble. Na mwa mikolo wana nde yango toponi tokokabola elongo. Alors bien aimé, je peux commencer mon témoignage. Olingami, nakoki kobanda litatoli na ngai. Comme je l'ai expliqué d'abord, ces départements sont comme des communes que nous avons ici sur la terre. Lolenge nasosolisi yango, ba départements eza lokola ba communes oyo toza nango wana mabele. Nous savons tous que nous irons un jour dans le royaume de Dieu. Biso nyonso toyebi mokolo moko tokosala mobembo na bokonzi ya Nzambe. C'est l'espoir de tous les chrétiens du monde. Yango elikya ya mokristo nyonso ya mokili. Et que la terre n'est pas notre demeure. Mabele eza mpenza ndako na biso. Nous sommes des pèlerins sur la terre. Toza bato bazosala mobembo na mabele. Nous avons une mission à accomplir. Toza na etinda esengeli tosala. Celui de craindre et de servir l'Éternel. Oyo eza kobanga mpe kosalela Nzambe. Après que chacun de nous aura achevé sa mission. Na nsima moto nyonso akosilisa etinda na ye. Il retournera à la poussière. Akozonga putulu. Mais ton âme et ton esprit. Kasi molema mpe molimo na yo. En réalité au paradis. Ekokende na bosolo na lola. Le paradis, c'est là où nous allons vivre avec le Seigneur. Lola ezali esika tokobika na Nkolo. Et aujourd'hui, je ne parle pas de cette expérience du paradis. Kasi lelo nazolobela te boyebi wana ya lola. Parce que au paradis, lorsque je l'ai témoigné la fois passée, na lola ntango natatolaka yango mbala eleki, on parlait de la demeure de ceux qui sont morts en Christ et qui sont là-bas. Babandaki koloba bandako to esika bato bakufi na Yesu bavandaka. La différence avec cette expérience que je vais parler aujourd'hui. Kasi bokeseni na boyebi oyo nazoloba lelo. Ici, on ne parle pas de ceux qui sont morts. Aba tozolobela te baye bakufa. Mais ici, on parle de l'organisation du royaume de Dieu. Kasi awa tozolobela mabongisi ya bokonzi ya Nzambe. Car quoi que le Seigneur vit dans nos cœurs, atako Nkolo abikaka na mitema na biso, nous savons aussi que Dieu a sa propre demeure. Toyebi mpe ete Nzambe aza na esika na ye avandaka. Comme dans l'histoire de l'existence, neti boye na lisolo ya bozalisi, nous avons au moins trois demeures. Toza na bisika misato Nzambe avandaka. Première demeure, c'est la demeure de l'homme. Ya liboso ezali esika nzoto ya moto. La demeure de l'homme, c'est la terre. Ah, esika oyo moto avandaka nde yango eza mabele. Où le monde est soumis par le pouvoir de l'être humain. Wapi oyo mokili etosami na nguya ya moto. Nous tous, nous naissons pour vivre dans ce monde que nous sommes. Biso nyonso tobotamaka po tobika na mokili oyo Et tozali. c'est notre premier héritage que Dieu a donné à notre père Eza Adam. nkitani na biso ya liboso Nzambe apesi. La Bible le révèle bien dans le livre de Genèse chapitre Biblia 2. etalisi yango na mokanda ya Genèse. Comment Dieu a façonné l'homme de la terre. Boni moto Nzambe asali moto mpenza na mabele. Et a placé dans cette terre l'esprit et l'âme. Pe atie na kati ya mabele wana elimo pe molema. Pour que l'homme vive sur la terre. Po moto abika awa na mabele. Donc nous voyons que la première demeure de l'existence, c'est la demeure de l'homme, c'est la terre. Tomoni wapi esika ya liboso moto akoki kovanda eza esika moto avandaka na Pourquoi mabele. que nous irons au ciel, la Bible parle même de la nouvelle terre et des nouveaux cieux. Ata tokokende na lola, Biblia ezolobela mabele ya sika pe likolo ya sika. Donc pour dire que l'homme a été créé pour vivre sur la terre. Mpona koloba moto akelama po abika awa na Après, mabele. nous avons deuxième demeure, c'est la demeure du diable. Na boye toza na esika ya mibale ezali oyo esika diabolo avandaka. C'est là où le diable opère. Nde esika ye asalaka misala na ye. Là où Satan, le diable, contrôle L'histoire aussi de l'existence. Wapi oyo Satana ye mpe azotala mpenza makambo yango ya bozalisi ndenge ezali. Voilà que les gens sont possédés par des puissances démoniaques. Ata bato mpe bavandisami na banguya ya molili. Mais Satan a son organisation et son royaume. Kasi Satana mpe aza na mabongisi mpe bokonzi na esika azaka misala. Avec le Dieu que nous croyons. Ekokani mpe na Nzambe oyo biso tondimelaka. Le Seigneur que nous croyons vivre dans nos cœurs. Nkolo oyo tondimaka abikaka na mitema na biso. Lui-même a aussi sa propre demeure. Ye mpe aza na esika na ye oyo avandaka. Là où lui vit. Esika azobika. Avec ses anges et toutes les forces du ciel. Na baanzelu mpe banguya nyonso ya lola. C'est pourquoi Ésaïe chapitre 66. Nde boye omoni Esaïe 66. Le verset 1, la Bible dit: le ciel est mon trône. Bible ezoloba ete lola eza ngwende na ngai. Donc cela révèle là où Dieu demeure. Wana nde etalisi esika oyo Nzambe avandi. Mais là où Dieu demeure, esika Nzambe avandi, il y a toute une organisation qui l'accompagne. Eza na mabongisami mpenza oyo etambolaka na ye. Il y a des anges, il y a des archanges. Baanzelu bazali, baoyo baza mpe likolo ya baanzelu bazali. Il y a vraiment plusieurs choses que je ne vais pas aborder maintenant. Eza na biloko ebele oyo nakoki te kolobela sikoyo. Alors dans ce témoignage, nde na litatoli oyo, on ne parle pas de l'expérience au paradis. Tozolobela te boyebi na lola. On parle de l'expérience dans cette organisation de Dieu lui-même. Kasi tozolobela boyebi na mabongisi ya Nzambe ye moko. Parce que l'expérience du paradis, mpo boyebi ya lola, m'a conduit là où les âmes sont bénies et qui vivent éternellement. Ememi nge esika oyo baanzelu bapambola mpe bazobika libela na libela. M'amène seulement. Kasi boyebi oyo ememi nga kaka. Là où Dieu est lui-même avec toutes les armées des cieux. Esika oyo Nzambe aza ye moko na mapinga nyonso ya lola. C'est ce que nous allons aborder aujourd'hui. Nde oyo tokolobela lelo. Là où le royaume de Dieu est organisé. Esika oyo bokonzi ya Nzambe ebongisami. Accompagné de toutes les forces célestes. Elandisami na banguya nyonso ya likolo. Cette expérience que je vais faire avec le Seigneur. Boyebi wana nde oyo Nkolo nasalaki na ye. Voilà maintenant le début de mon expérience. Sikoyo boye ebandeli ya mobembo na ngai. J'avais effectué plusieurs expériences avec Dieu. Natamboli mpe nabembuki mingi na Nzambe. Arrivé un moment, ekomaki na ntango moko, j'étais tombé malade dû à l'empoisonnement. Boye nga nazwaki bokono oyo wapi batielaki nga poison. Plus les jours passaient, mingi mingi mikolo ebandaki koleka, la situation s'est détériorée. En tout cas, makambo ebandaki kobeba kaka. Du jour au lendemain. Mikolo na mikolo makambo ezobeba. Alors l'espoir de vivre s'envolait. Boye elikya mpenza ya kobika na mokili ekendaki. Plus les jours se succédaient. Mingi mikolo ebandaki kolandana. Plus j'avais perdu l'espoir. Mingi mingi ngai nandaki kobungisa elikya. Mais chaque fois le Seigneur me disait toujours ntango nyonso Nkolo abandaki koyebisanga kaka que tu ne mourras pas, tu vivras. Okokufa te, okozala na bomoi. Tu as une mission à accomplir sur la terre. Eza na etinda oyo esengeli osala na mokili. Mais ce que moi je constatais en moi-même, kasi oyo ngai nabandaki komimona na nga moko, c'était plutôt que le jour de la mort s'approchait. Ezalaki ete mikolo ya kufa ebandaki kopusana. Et un jour peut-être je pensais que j'étais arrivé à la phase finale de ma santé. Mokolo moko namonaki mpenza nakomi na eteni ya suka ya nzoto na ngai. Il me restait que peu d'espoir de vivre. Etikalaki elikya ya mokie ya kozala na bomoi. Mais le Seigneur continuait toujours à me réconforter. Nkolo abandaki kaka kopesa ngai makasi. Et dans de tels moments difficiles que j'ai traversés, Mpe na batango wana ya pasi nabandaki koleka na yango, plusieurs chrétiens venaient aussi m'encourager. Bakristo ebele bandaki koya mpe kolendisa, kopesa nga makasi. Les fidèles m'écrivaient, les gens du dehors, de partout dans le monde. Bato bazokomela nga, ezala libanda, mokili mobimba. Et leurs encouragements me réconfortaient. Mpe malendisi na bango ebandaki mpe kopesa nga mwa nzonzo. Mais on est humain. Kasi toza bato. Parfois c'est insupportable. Tango mosusu okoka mpe komema yango te. Je voyais que le jour de la mort arrivait. Nabandaki komona mpenza mikolo ezopusana. Mais je me souvenais d'une chose. Kasi nabandaki kobanza eloko moko. Une citation que le Seigneur m'a toujours dit. Eloko moko oyo Nkolo abandaki kaka koyebisa ngai. Parfois, je vous conduis dans des chemins inhabituels. Tango mosusu namemaka bino na banzela oyo bomesana te. Pour manifester ma gloire. Mpo na kotalisa nkembo na ngai. C'est moi qui te conduis dans ces chemins. Ngai nde nazomema yo na nzela oyo. Où tu ne croiras plus que tu vivras. Esika wapi okondimaka te ke okozala na bomoi. Au-delà de tout espoir. Elikya nyonso ekozala lisusu te. Moi, j'agirai. Kasi nga nakosala. Je continuais à croire, bien-aimé. Molingami nabandaki kondima. Mais parfois, je ne croyais plus. Kasi ntango mosusu mpe kondima ebandaki kozala Vu te. la gravité de ma situation, Kotala lolenge nazalaki mpenza, j'avais perdu tout espoir. Nabungisaki elikya nyonso. Un jour, le Seigneur me dit encore, Mokolo moko Nkolo alobi na nga lisusu, toi, tu es plus fort quand ton corps est faible. Yo ozalaka makasi ntango nzoto no eza na botau. Souvent, je me révèle en toi Mingimingi na mitalisaka kati na yo quand tu es faible. Ntango yo oza na botau. Plus tu es fort physiquement, Mingimingi nzoto soki eza makasi, faible tu es spirituellement. Wana na molimo ozalaka na botau. C'est pourquoi moi, je te conduis souvent Yango omoni ngai namemaka yo mingimingi dans le chemin de la faiblesse du corps banzela ya bolembu ya nzoto pour rendre fort ton esprit. Mpo nakomisa makasi molimo na yo. Bien-aimé, des fois, cela me réconfortait. Olingami ntango mosusu ebandaki kopesa nga mwa makasi. Mais il y avait une vive bataille au fond de mon cœur. Kasi ezalaki na mwa bitumba makasi na se ya motema na Le ngai. sentiment parfois de mourir. Ntango mosusu ozomona mwa posa Je okufa. pensais et je trouvais que la mort était une solution pour moi. Abandaki kobanza mpe kokanisaka ekufa yango ezalaki mpenza Je eloko ya disais, motuya c'est mpo na ngai. assez, j'en ai marre. Abandaki koloba nalembi ekoki. J'ai assez souffert, en tout cas, Seigneur, je vais mourir. Nanyokwami mingi Nkolo nalingi nakufa. Peut-être ceux qui viendront après moi continueront ma mission. Ntango mosusu bao bakoya nsima na ngai bakokoba na etinda na ngai. Mais lui insistait toujours. Kasi abandaki kobeta se te. Il continuait de me parler. Abandaki kokoba koloba na ngai. Il me parlait toujours pour une nouvelle expérience spirituelle. Abandaki koloba na ngai mpo na mobembo mosusu ya sika ya molimo. Et je ne croyais plus. Nabandaki kondima lisusu. Bien aimé, c'était des moments très difficiles pour moi. Olingami ezalaki batango moko ya pasi mpo na Quand ngai. je dormais, Ntango nabandaki kolala, tout ce qui me revenait à l'esprit, oyo ebandaki kozonga na molimo na ngai, je mourrais et j'irais dans l'au-delà. Eza nakokufa mpe nakokende na mikili Je ne oyo. souhaitais plus vivre Nazalaki su na posa te ya kozala et na je ne bomoi croyais même plus à la vie. mpe nabandaki kondimela su bomoi te. Mais le Seigneur continuait toujours de me parler Nkolo abandaki kokoba ya koloba na ngai d'une éventuelle expérience spirituelle. Ah, abandaki koloba na ngai na mobembo oyo esengelaki tosala ya Et il molimo. me précisait que cette expérience Abandaki koloba na ngai kaka mobembo wana sera basée sur le royaume de Dieu. Yango ekovandisama likolo ya bokonzi ya Nzambe. Comme je le disais au début, des jours se succédaient, Lokola nalobaki na ebandeli mikolo ezolandana, alors que j'étais toujours convalescent. Wana ngai nazalaki kaka moto azobela. Je passais plusieurs heures dans le sommeil. Nabandaki kolekisa bangonga ebele na pongi. Alors ces jours-là aussi, je dormais. Mokolo wana mpe nabandaki kolala. Et c'était la nuit. Ezalaki na butu. Au milieu de la nuit, bien-aimé, Na katikati ya butu molingami, on avait fini la prière, on avait presque prié avec un groupe de pasteurs qui sont venus me voir. Sisaki kobondela na lisanga ya babokoli pate baki kotala ngai. Et je suis allé me reposer. Nakendaki kopema. Directement, je me suis plongé dans un profond sommeil. Na boye nazindaki mpenza na pongi mozindo ya pongi. Au milieu de ce profond sommeil, Mpe na kati ya mozindo wana ya pongi, mes yeux spirituels s'ouvrirent. Miso ya molimo efongwami. Je ne sais pas comment, Nayebi te lolenge nini, je vis le ciel ouvert namoni likolo efongwami polele et un char sortait du ciel. Mpe boye namoni mpenza char ezokita. Ce char était lumineux Kasi yango ebandaki kopela mwinda et un être étrange était assis dessus. Mpe moto moko boye ya mopaya mpenza avandaki wana likolo. Et une forte délégation des anges lui accompagnait. Tuluku ya bamwanze babandaki koya kotika ye. Plus il descendait, Mingimingi azokita, arrivé dans l'altitude, je pense même de 5000, ntango akomaki entre moi et eux au ciel, ah, ntango akomaki mpenza na mwa molai wana ya 5000 mètres, il me regarda. Azotala ngai. Après, il me dit ceci. Mpe alobi na nga boye. Il me dit, je te salue. Abi napesi yo mbote. Paix et grâce sur toi, Aston. Kimia mpe ngolu likolo na yo Aston. Je suis Gabriel. Nazali Gabriel. J'ai été envoyé par Dieu Natindami epai ya Nzambe pour t'annoncer une bonne nouvelle. Mpo napesa yo sango ya malamu. Nous prenons la Bible dans le livre de Luc, Tozwi bibilia na mokanda ya Luka, chapitre 1, le verset 19. Luc Voilà. chapitre 1. Il y a tant de versets qui parlent de Gabriel. Daniel chapitre 8, le verset 16. Et Daniel chapitre 9, le verset 21. Voilà, je continue. Na zokoba. Quand il me regarda, Ntango atali ngai, Il me dit, Ayebisi nga paix et grâce kimia mpe ngolu sur toi. Likolo na yo. Le Seigneur Nkolo du Très-Haut oyo aza likolo m'a envoyé vers toi atindi ngai epai na yo pour t'annoncer une bonne nouvelle, mpo napesa yo sango ya malamu que tu ne mourras pas, ete okokufa te, tu vivras. Okozala na bomoi. Mais kasi il m'a encore envoyé vers toi atindi ngai lisusu epai na yo pour te conduire dans son propre royaume. Mpo namema yo na bokonzi na ye. Je te conduirai dans le royaume des cieux. Nakomema yo na bokonzi ya likolo. Je te conduirai dans le royaume des cieux komema yo na bokonzi ya likolo pour que tu visites toutes les forces du ciel. Mpo yo otala omona bamakasi nyonso ya likolo. Il me dit, viens. Ayebisi ngai yaka. Pendant que l'ange Gabriel m'appela, ntango ange Gabriel abengaki nga, mon esprit ne se séparait pas avec mon corps. Molimo na ngai ebandaki kokabwana te na nzoto na Il ngai. Me dit encore, ayebisi nga lisusu, Dieu m'a dit de te dire, Nzambe ayebisi nga pour la nayebisa yo deuxième fois, tu ne mourras mpo pas, na mbala ya mibale okokufa mais te, tu vivras dans ta maladie. Kasi yo okobika kaka na okozala na bomoi kaka na bokono na yo. Tu ne quitteras pas cet état aujourd'hui. Yo okolongwa te lolenge ozali lelo. Je ne t'annonce pas la guérison pour aujourd'hui. Nayebi koyebisa yo lobiko te mpo Mais na il lelo. m'a dit de communiquer la vie dans ton corps. Kasi olobi nakotisa to napesa bomoi na nzoto na yo. Alors il me dit, cette malédiction qui est en toi, cette malédiction qui est en toi, alobi elakeli mabe oyo eza kati na yo. Dans la malédiction qu'il faisait allusion, c'était mon état de la santé dû à l'empoisonnement. Elakeli mabe oyo abandaki koloba ezalaki lolenge batielaki nga poison azalaki na bokono. Il me dit, tu ne quitteras pas cet état alobi yo okolongwa te na lolenge oyo pour ozali l'instant, kasi mpo na sikoyo, mais tu vivras au milieu de ta maladie. Okozala na bomoi kaka na kati ya bokono na Et yo. moi, je serai avec toi nga nakozala na yo pour te conduire dans le royaume de Dieu. Mpo namema yo na bokonzi ya Nzambe. Bien-aimé, l'ange continuait de parler. Olingami mwanza abandaki koloba. Mais mon esprit ne se séparait pas avec mon corps. Kasi elimo na ngai ezokabwana te na nzoto Dans na des ngai. Expériences que j'avais fait avec le Seigneur, na bamobembo mosusu nasala na Nkolo, je ne pouvais pas rejoindre l'ange avec mon corps physique. Nakokaki te kokende epai ya mwanza esika azali na nzoto na ngai ya Il fallait que mon être intérieur sorte de mon corps. Esengelaki elimo na ngai ya kati bomoto na ngai nde ebima na nzoto. Mais ce jour-là, c'était impossible. Kasi mokolo wana makoki ezalaki Je te. Voyais comment mon esprit se battait avec mon corps, nde komona boni elimo na ngai ezobunda na nzoto, mais il n'y avait pas une séparation. Kasi bokabwana ezalaki te. Alors, quand l'ange m'observa ntango angelo azotala ngai et que c'était impossible pour que je me sépare avec mon corps, amonaki ete makoki ezalaki te mpo nakabwana na nzoto na ngai, il me dit encore, ayebisi nga lisusu, vis dans ce corps, bika kati na nzoto oyo, tu ne mourras pas. Okokufa te. C'est la bonne nouvelle pour toi. Eza sango malamu mpo na yo. Mais viens, nous allons faire le voyage ensemble. Kasi yaka tozosala mobembo elongo. L'ange Gabriel et sa délégation ne descendaient pas vers la terre. Ange Gabriel na bato azalaki na bango bandeki kokita na mabele te. Mais il m'appelait de les rejoindre au ciel. Kasi ya bandeki kobenga nga nakende nakutana na bango kuna esika bazalaki na mapata. Et moi, je lui ai posé maintenant la question. Nga natuni ye sikoyo boye. Et c'est pourquoi mon corps ne se séparait pas avec mon, non, mpo na avec nini- mon esprit. Mpo na nini nzoto oyo yango ezokabwana te na elimo na ngai? Il me dit ceci. Ayebisi nga boye. Il y a quelque chose en toi eza na eloko moko kati na yo qui t'empêche oyo ezopekisa yo et qui colle ton esprit avec le monde. Oyo ezokangisa elimo na yo na mokili. Il m'a dit deux choses. Ayebisi nga biloko mibale. Première chose, eloko ya liboso, le murmure koyimayima et les soucis de la vie. Mpe bapasi to mabanzo ya mokili. Matthieu. Voilà. Je n'ai pas bien mentionné les versets, je vais vous donner après, pendant que je parle. Il me dit des choses, ayebisi nga biloko mibale, les soucis de la vie et le murmure ezali baposa oyo ya mokili ya bomoi to koyimai mpe koyimayima sont des obstacles nde boye eza mabaku mibale qui t'empêchent de venir vers nous. Oyo ezopekisa yo oyo esika biso tozali. Je ne comprenais pas en réalité ce qu'il voulait dire. Na bandenge sikoyo Matthieu kososola te chapitre 13, le verset 22. alingi koloba nini. Totangi na mokanda ya Matthieu chapitre 13. Celui qui a reçu la semence parmi les épines, Oyo wapi azwaki nkona kati na banzube? C'est celui qui attend la parole de Dieu, Eza oyo azoyoka maloba ya Nzambe, mais en qui les soucis de la vie du siècle présent, kasi oyo wapi bamawa mpenza ya ekeke ya lelo, de la richesse étouffe cette parole ya bomengo ezozipa maloba wana et la rende infructueuse. Mpo ezokomisa yango ekoka na esalama te. Amen. Alors bien aimé, l'ange m'a expliqué ceci. Mpe boye mwanzelu atalisaki nga boye. Il me dit, le murmure Alobi koyimayima et les soucis de la vie mpe bamawa ya mokili ya bomoi sont des obstacles eza mabaku mibale qui empêcheront plusieurs chrétiens d'être enlevés. Oyo ekopekisaka bakristo ebele banetwama. Il me dit, tu es maintenant incrédule. Alobi sikoyo oza motema libanga. Tu n'as pas cru au Dieu du ciel Yo ndimeli te Nzambe ya lola qu'il est capable de te guérir de ta situation. ete aza na makoki ya kokangola yo na esika to na Et ça likambo oza fait un nango. temps, tu as commencé à murmurer. Mpe esali mwa ntango molai ozoyimayima. Il me dit, regarde ton corps. Alobi tala nzoto na yo. Bien-aimé, à ce moment-là, je regardais mon corps. Olingami na ntango wana atalaki nzoto na ngai oni libanga monene ya mwindu. Je le portais sur mon dos. Nazomema yango na mokongo na ngai. Et spirituellement, mon esprit était courbé. Mpe molimo na ngai boye ezalaki ya kogumbama. Je ne pouvais pas me redresser. Nakokaki te kotelema. Il me dit, lorsque un homme sur la terre Ayebisi nga ntango moto moko na mabele commence à douter à l'œuvre de Dieu, abandi mpenza kokoma motema libanga na commence makambo à ya se Nzambe, poser plusieurs questions sur sa propre vie, abandi komituna mituna ebele platina ya bomoi alors na ye. Satan le diable Satana diabulu prendra une pierre noire, akozwa libanga moko ya mwindu, le posera sur son dos, akotia yango na mokongo na ye, l'esprit de ce dernier sera courbé, mpe molimo ya moto oyo ekogumbama. Il ne verra plus la gloire de Dieu. Akomonaka te nkembo ya Nzambe. Il va commencer à compter ses propres efforts, Akobanda komitia motema mpenza na makasi na à ye, croire à ce que lui-même peut faire. Akobanda komindimisa ko oyo Et ye akoki cela kosala. éloignera l'homme de la présence de Dieu. Eboye ekomema moto mosika ya bozalisi ya Et Nzambe. Dieu ne portera plus son regard à cet Mpe homme. Nzambe misu nde akobwaka yango esu epai ya moto wana C'est te. un fardeau sur l'homme Eza mokumba likolo ya moto d'avoir les soucis de la vie. ya kozala na bamawa ya mokili. Mais il me dit encore, Kasi ayebisi nga lisusu, vis dans ton corps. Zala na bomoi, bika na nzoto na yo mpe yaka epai biso Mais tozali. il m'a dit ceci, Kasi ayebisi nga boye, pour que ton esprit mpo ete elimo na yo quitte ton corps, elongwa na nzoto na il yo, faut que tu rendes gloire à Dieu. Esengeli opesa nkembo epai ya Il Nzambe. m'a dit, tu dois faire cette prière. Ayebisi nga esengeli osala losambo oyo. Et dans cette prière, je dis ceci. Mpe na losambo yango nalobaki boye. En fait, c'est lui qui parlait et moi, je ne faisais que suivre sa Boye prière. ye nde abandaki koloba, ngai nazolanda kaka losambo na ye. Il m'a dit, dis ceci. Alobi loba boye. Oh, le Dieu du ciel, O Nzambe ya lola ya je likolo, te donne mon cœur. Napesi yo motema na ngai. Je sais que je suis incapable Nayebi ete naza na makoki de te résoudre mes propres problèmes. Ya kopesa mpenza solution na makambo na Mais ngai. c'est à toi Kasi yo nde que je soumets tout mon fardeau. Na yo nde napesi mokumba na ngai nyonso. Quand après j'ai fait cette prière, Ntango kaka nasali losambo wana, je vis alors cette pierre noire nde boye être ôtée de mon dos. Namoni libanga mwindu elongwe Soudainement, je me suis na redressé. nkongo mpe natelemi. Et quand je me suis redressé, mon esprit est sorti de mon Ntango corps. natelemi elimo na nga ebimi na nzoto. J'étais alors hors de mon corps. Sikoyo nazalaki libanda ya Et nzoto na je ngai. devais me diriger vers eux. Esengelaki sikoyo nakende esika bango Il me bazalaki. dit, c'est toi qui dois venir vers nous. Ayebisi ngai yo nde esengeli oyo apa na biso. Il me dit encore, vis dans ton corps. Ayebisi ngai lisusu bika na nzoto na yo. Je voyais maintenant mon âme essayer de prendre l'ascension vers le ciel. Bandi komona sikoyo molima na nga ebandi koluka komata na likolo. Mais il y a quelque chose qui me retenait encore. Kasi ezalaki susu na eloko moko bandaki kokanga ngai. Dans mes pieds, je vis des chaînes. Na makolo namoni bachaîne. Première chaîne, l'ange m'a dit ceci. Minyololo ya liboso mwanza ayebisi nga boye. Tu as des blessures intérieures dans ton cœur. Oza na bapota mpenza na mitema na kati na yo. Et tu as un problème avec quelqu'un. Mpe oza na likambo na moto moko. Et c'est ce problème-là Mpe likambo wana qui t'empêche de venir vers nous. Ezopekisa yo oyo apa na biso. En fait, en réalité, j'étais un peu frustré. Bon, boye na bosolo nazalaki na mwa pasi, mwa mawa. Parce qu'au moment de ma convalescence, mpo na ntango nazalaki na bokono, nazoluka kobika, j'avais aussi un problème avec un homme de Dieu. Nazalaki mpe na mwa likambo moko na mosala Nzambe moko. Alors l'ange me dit ceci. Mwanzi ayebisi nga boye. C'est ce problème-là eza likambo wana qui empêche ton esprit ezopekisa molimo na yo de venir vers nous. Eya epai biso tozali. Il me dit, ayebisi ngai, pour que tu viennes vers nous, mpo ete yo ya place biso tu tozali, dois te libérer de ces fardeaux. Esengeli okabwana na mokumba wana. Il m'a montré encore à faire cette prière. Alakisi nga lisusu nasala losambo oyo. Seigneur, Nkolo, je pardonne mon frère. Nalimbisi ndeko na ngai ya mobali. Et toi aussi, pardonne-moi. Mpe yo mpe limbisa ngai. Quand je fais la deuxième prière, ntango nasali losambo wana ya mibale, je vis directement mon esprit se diriger vers eux. Mpe namoni molimo na ngai eke esika bango bazalaki. Pendant que je montais au ciel, ntango nazomata na likolo, arrivé juste à quelques mètres avec l'ange Gabriel, nakomi kaka mwa penepene na mwanze Gabriel, il a pris un livre azwi mwa buku moko et il a tendu la main vers moi. Atie loboko boye epai na ngai. Il me dit, prends ce livre. Alobi, Prends plutôt ce livre. Zwa buku oyo. Mais avant que tu le prends, kasi yambo ete ozwa yango, retiens ce que je vais te dire. Kanga oyo nazoyebisa yo. Je te donnerai un code secret. Nakopesa yo mwa code moko eza sekele. Ce code secret-là nde code oyo te permettra d'accéder dans tous les départements du ciel. Ekopesa yo makoki ya kokota na badépartement nyonso ya likolo. Il me dit, ces codes-là alobi code oyo sont des noms invocatoires de Dieu. Ezali bakombo oyo esengeli kobelela Nzambe. Et quand tu utiliseras ces noms-là, mpe ntango kosalela bakombo wana, par rapport au département que nous allons visiter, na kolandisama badépartement oyo tokende kotala, tu auras l'accès okokota et tous les mystères te seront révélés. Mpe mabombami nyonso ekomonisama epai na yo. Il m'a donné, je pense au moins c'était 14 noms. Apesaki ye bakombo wana 14. Il me dit, premier code secret. Alobi code sekele ya liboso. Tu dois, au premier royaume, utiliser le nom de Jésus-Christ. Bokonzi ya liboso esengeli osalela kombo ya Yesu Kristo. Philippiens chapitre 2, le verset 10. Deuxième nom, mpe kombo ya mibale, l'agneau immolé. Ah, boye wapi mpate oyo batumbi. Troisième, le Tout-Puissant. Mosusu alobi oyo aleki na nguya. Genèse chapitre 28, le verset 3. Quatrième, l'Éternel des armées. Ah, oyo azalaka libela ya mapinga. Cinquième, l'Éternel des armées, Ésaïe chapitre 1, le verset 24. Cinquième, soleil levant. Eboye alobi moi oyo ezotelema. Luc chapitre 1, le verset 78. Sixième, soleil de justice. Ah, moi ya bosembo. Septième, l'étoile brillante du matin. Nzoto ezongenga ya ntongo. Huitième, Yehoshua. Neuvième, la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe. Dixième, le sauveur du monde. Mobikisi ya mokili. Onzième, le Seigneur des seigneurs. Nkolo ya bankolo. Douzième, le roi des rois. Mokonzi ya bakonzi. Il me dit, ayebisi ngai, tous ces noms que je t'ai donnés bakombo nyonso napesi yo sont des codes secrets de la vie spirituelle d'un chrétien. Ezali bacode ya sekele ya bomoi ya mokristu ya molimo. Chaque nom là, kombo nyonso wana, quand tu l'utilises dans ta prière, ntango ozosalela yango na losambo na yo, aura aussi ses effets. Ekozala mpe na misala na yango. Il dit, à tout moment que tu pries, alobi ntango nyonso ozobondela, N'oublie pas d'utiliser tous ces noms que je t'ai donnés. Kobosana te kosalela bakombo nyonso napesi yo. Ce sont des noms invocatoires de Dieu. Nde yango eza bakombo babelelaka Nzambe. Et cela attire sa puissance parmi les hommes. Mpe ebendaka nguya na ye na kati ya bato. Chaque fois que tu te lèves pour aller dans les combats spirituels, Ntango nyonso ozotelema mpo okende na bitumba il me dit, molimo, ce moment-là, il est le Dieu des armées. Abi na ntango wana aza Nzambe ya mapinga. Aucun combat, les hommes gagnent par leur propre force. Eza na bitumba moko te oyo bato balongaka na Chaque makasi fois na que bango. vous priez sur la terre, Ntango nyonso ozobondela na vous mabele, devez engager l'armée céleste de vous esengeli défendre. okotisa mapinga ya lola ye ya kobunda. Il m'expliquait chaque nom et son effet sur la terre. Abandaki kotalisa nga bakombo nyonso mpe misala na yango na mabele. Quand l'ange a fini de m'expliquer, Ntango ange asilisi kososolisa ngai, il m'a dit maintenant de prendre les livres qui étaient dans ce main. alobi nazwa sikoyo buku to mokando ezalaki na Alors il a maboko na étendu ye. sa main vers moi. Ntango atie loboko na ye boye epai na ngai, Et moi j'essayais de prendre les ngai livres. nabandaki komeka kozwa buku wana, Je vis une forte nde lumière namoni pole makasi qui constituait une barrière entre lui et moi. oyo etiaki ebaka mpenza na ngai na Et ye. j'étais dans l'impossibilité de prendre ces livres. Nazalaki na makoki te ya kozwa buku Mais wana. lui me disait, et les codes et ces livres te permettront d'accéder à Ye ce royaume. azoloba na ngai kaka na bacode na babuku oyo Mais il me dit, ekokota chaque na fois que tu makoki prieras, wana. n'oublie pas d'utiliser ces 12 noms que je t'ai Alobi donnés. ntango nyonso okobondela, kobosana te kosalela bakombo oyo nyonso napesi Il yo. dit, tous ces noms, c'est le nom de Alobi Jésus-Christ. bakombo oyo eza bakombo ya Yesu Le Kristo. nom de Jésus-Christ associé avec ses attributs. Bakombo ya Yesu Kristu esangani na bayebengi. Jésus-Christ est l'Éternel, le Dieu des armées. Yesu Kristu azali oyo aza libela Il Nzambe ya est aussi mapinga. le soleil de justice. Azali mpe moi ya bosembo. J'ai oublié aussi de vous donner sur le Tout-Puissant. Nabosani mpe koyebisa bino oyo aleki na nguya nyonso. Pour montrer que chaque combat qui m'arrive dans la vie, Mpona kotalisaka bitumba nyonso il y a une puissance qui est au-dessus de toutes les puissances du monde. Nguya oyo eza likolo ya banguya nyonso ya mokili. Et quand je prie, je fais appel au Dieu Tout-Puissant. Ntango nazobondela, nazobenga Nzambe oyo aza L'Éternel likolo ya banguya manifestera nyonso. sa puissance contre toutes les petites puissances de ce Ye monde. akotalisa nguya na Les sorciers, les magiciens et les démons ne pourront rien contre ton âme. Bakokoka eloko te likolo ya motema. Pourquoi il a dit à Pierre, Oyo ayebisaki moi je te donne la clé. Anapesi yo Les fongola. portes de séjour de mort Bikuke ne prévaudront pas contre elle. ekozala te likolo. Quand le Tout-Puissant nous défend, Ntango aleki na nguya, la puissance du monde s'incline. nguya nyonso ya mokili egumbamaka. Alors il m'a dit ceci. Mpe ayebisi nga Tu dois garder par cœur tous ces codes que je t'ai na donnés. motema bacode nyonso napesi. Mais tu dois prendre ce livre que je te donne. Esengeli ozwa buku oyo nazopesa yo. Mais la lumière Mawa mpenza ya ekeke ya lelo de la richesse étouffe cette parole ya bomengo ezozipa maloba wana et la rende infructueuse. oyo ezokomisa yango ekokana esalama te. Amen. Alors bien aimé, l'ange m'a expliqué ceci. Mpe boye mwanzelu atalisaki nga boye. Il me dit, le murmure Alobi koyimayima et les soucis de la vie mpe bamawa ya mokili ya bomoi sont des obstacles eza mabaku mibale qui empêcheront plusieurs chrétiens d'être enlevés. oyo ekopekisaka bakristo ebele banetwama. Il me dit, tu es maintenant incrédule. Alobi sikoyo oza motema libanga. Tu n'as pas crié au Dieu du ciel Yo ndimeli te Nzambe ya lola qu'il est capable de te guérir de ta ete situation. aza na makoki ya kokangola yo na esika to na Et ça likambo oza fait un nango. temps, tu as commencé à murmurer. Mpe esali mwa ntango molai ozoyimayima. Il me dit, regarde ton corps. Alobi tala nzoto na yo. Bien-aimé, à ce moment-là, je regardais mon corps. Olingami na ntango wana atalaki nzoto na ngai, moni libanga monene ya mwindu. Je le portais sur mon dos. Nazomema yango na mokongo na ngai. Et spirituellement, mon esprit était courbé. Mpe molimo na ngai boye ezalaki ya kogumbama. Je ne pouvais pas me redresser. Nakokaki te kotelema. Il me dit, lorsque un homme sur la terre Ayebisi nga ntango moto moko na mabele commence à douter à l'œuvre de Dieu, abandi mpenza kokoma motema libanga na commence makambo ya à se Nzambe, poser plusieurs questions sur sa propre vie, abandi komituna mituna ebele na ntina ya bomoi, alors Satan le diable Satana diabulu prendra une pierre noire, akozwa libanga moko ya mwindu, le posera sur son dos, akotia yango na mokongo na ye, l'esprit de ce dernier sera courbé, mpe molimo ya moto oyo ekogumbama. Il ne verra plus la gloire de Dieu. Akomonaka te nkembo ya Nzambe. Il va commencer à compter. Ses propres efforts, Akobanda komitia motema mpenza na makasi na à ye. croire à ce que lui-même peut faire. Akobanda komindimisa ko oyo Et ye akoki kosala. cela éloignera l'homme de la présence de Dieu. Eboye ekomema moto mosika ya bozalisi ya Et Nzambe. Dieu ne portera plus son regard à cet Mpe homme. Nzambe misu ne akobwaka yango esu epai ya moto wana C'est te. un fardeau sur l'homme Eza mokumba likolo ya moto d'avoir les soucis de la vie. ya kozala na bamawa ya mokili. Mais il me dit encore, Kasi ayebisi nga lisusu: vis dans ton corps. Zala na bomoi, bika na nzoto na yo mpe yaka epai biso Mais tozali. il m'a dit ceci, Kasi ayebisi nga boye: pour que ton esprit mpo ete elimo na yo quitte ton corps, elongwa na nzoto na il yo, faut que tu rendes gloire à Dieu. Esengeli opesa nkembo epai ya Il Nzambe. m'a dit, tu dois faire cette prière. Esingi esengeli osala losambo oyo. Et dans cette prière, je dis ceci. Mpe na losambo yango nalobaki boye. En fait, c'est lui qui parlait et moi, je ne faisais que suivre sa Na boye prière. ye nda bandeki koloba, ngai nazolanda kaka losambo na ye. Il m'a dit, dis ceci. Alobi loba boye: Oh, le Dieu du ciel, O Nzambe ya lola ya je likolo, te donne mon cœur. Napesi yo motema na ngai. Je sais que je suis incapable Nayebi ete naza na makoki de te résoudre mes propres problèmes. Ya kopesa mpenza solution na makambo na Mais ngai. c'est à toi Kasi yo nde que je soumets tout mon fardeau. Na yo nde napesi mokumba na ngai Quand nyonso. après je fais cette prière, Ntango kaka nasali losambo wana, je vis alors cette pierre noire nde boye être ôtée de mon dos. Namoni libanga mwindu elongwe Soudainement, je me suis na redressé. mpongo mpe natelemi. Et quand je me suis redressé, mon esprit est sorti de mon Ntango corps. natelemi, elimo na nga ebimi na nzoto. J'étais alors hors de mon corps. Sikoyo nazalaki libanda ya Et nzoto na ngai. je devais me diriger vers eux. Esengelaki sikoyo nakende esika bango Il me bazalaki. dit, c'est toi qui dois venir vers nous. Ayebisi ngai yo nde esengeli oyo apa na biso. Il me dit encore, vis dans ton corps. Ayebisi ngai lisusu bika na nzoto na yo. Je voyais maintenant mon âme essayer de prendre l'ascension vers le ciel. Bandi komona sikoyo molima na nga ebandi koluka komata na likolo. Mais il y a quelque chose qui me retenait encore. Kasi ezalaki susu na eloko moko bandeki kokanga ngai. Dans mes pieds, je vis des chaînes. Na makolo namoni bachaînes. Première chaîne, l'ange m'a dit ceci. Minyololo ya liboso, mwanza ayebisi nga boye: Tu as des blessures intérieures dans ton cœur. Oza na bapota mpenza na mitema na kati na yo. Et tu as un problème avec quelqu'un. Mpe oza na likambo na moto moko. Et c'est ce problème-là Mpe likambo wana qui t'empêche de venir vers nous. Ezopekisa yo oyo apa na biso. En fait, en réalité, j'étais un peu frustré. Bon boye na bosolo nazalaki na mwa mapasi mwa mawa. Parce qu'au moment de ma convalescence, mpo na ntango nazalaki na bokono nazoluka kobika, j'avais aussi un problème avec un homme de Dieu. Nazalaki mpe na mwa likambo moko na mosala Nzambe moko. Alors l'ange me dit ceci. Mwanzi ayebisi nga boye: C'est ce problème-là eza likambo wana qui empêche ton esprit ezopekisa molimo na yo de venir vers nous. Eya epai biso tozali. Il me dit, ayebisi ngai: pour que tu viennes vers nous, mpo ete yo ya place biso tu tozali, dois te libérer de ces fardeaux. Esengeli okabwana na mokumba wana. Il m'a montré encore à faire cette prière. Alakisi nga lisusu nasala losambo oyo. Seigneur, Nkolo, je pardonne mon frère. Nalimbisi ndeko na ngai ya mobali. Et toi aussi, pardonne-moi. Mpe yo mpe limbisa ngai. Quand je fais la deuxième prière, ntango nasali losambo wana ya mibale, je vis directement mon esprit se diriger vers eux. Mpe namoni molimo na ngai eke esika bango bazalaki. Pendant que je montais au ciel, ntango nazomata na likolo, arrivé juste à quelques mètres avec l'ange Gabriel, nakomi kaka mwa penepene na mwanze Gabriel, il a pris un livre azwi mwa buku moko et il a tendu la main vers moi. Atie loboko boye epai na ngai. Il me dit, prends ce livre. Alobi Prends zwa plutôt ce livre, zwa buku oyo, mais avant que tu le prends, kasi yambo ete ozwa yango, retiens ce que je vais te dire. Kanga oyo nazoyebisa yo. Je te donnerai un code secret. Nakopesa yo mwa code moko eza sekele. Ce code secret-là nde code oyo te permettra d'accéder dans tous les départements du ciel. Ekopesa yo makoki ya kokota na badépartement nyonso ya likolo. Il me dit, ces codes-là alobi code oyo sont des noms invocatoires de Dieu. Ezali bakombo oyo esengeli kobelela Nzambe. Et quand tu utiliseras ces noms-là, mpe ntango kosalela bakombo wana, par rapport au département que nous allons visiter, na kolandisama badépartement oyo tokende kotala, tu auras l'accès okokota et tous les mystères te seront révélés. Mpe mabombami nyonso ekomonisama epai na yo. Il m'a donné, je pense au moins c'était 14 noms. Apesaki ye bakombo wana 14. Il me dit, premier code secret, alobi code sekele ya liboso, tu dois Au premier royaume, utiliser le nom de Jésus-Christ. Bokonzi ya liboso esengeli osalela nkombo ya Yesu Kristo. Philippiens chapitre 2, le verset 10. Deuxième nom. Mpe nkombo ya mibale. L'agneau immolé. Ah, boye wapi mpate oyo batumbi. Troisième, le Tout-Puissant. Mosusu alobi oyo aleki na nguya. Genèse chapitre 28, le verset 3. Quatrième, l'Éternel des armées. Ah, oyo azalaka libela ya mapinga. Cinquième, l'Éternel des armées, Ésaïe chapitre 1, le verset 24. Cinquième, soleil levant. Mpe boye alobi moi oyo ezotelema. Luc chapitre 1, le verset 78. Sixième, soleil de justice. Ah, moi ya bosembo. Septième, l'étoile brillante du matin. Nzoto ezongenga ya tongo. Huitième, Yehoshua. Neuvième, la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe. Dixième, le sauveur du monde. Mobikisi ya mokili. Onzième, le Seigneur des seigneurs. Nkolo ya bankolo. Douzième, le roi des rois. Mokonzi ya bakonzi. Il me dit, Ayebisi ngai. Tous ces noms que je t'ai donnés Bakombo nyonso napesi yo. sont des codes secrets de la vie spirituelle d'un chrétien. Nde ezali bakode ya sekele ya bomoi ya mokristu ya molimo. Chaque nom là, Kombo nyonso wana. quand tu l'utilises dans ta prière, Ntango ozosalela yango na losambo na yo. aura aussi ses effets. Ekozala mpe na misala na yango. Il dit, à tout moment que tu pries, Alobi ntango nyonso ozobondela. n'oublie pas d'utiliser tous ces noms que je t'ai donnés. Kobosana te kosalela bakombo nyonso napesi yo. Ce sont des noms invocatoires de Dieu. Nde yango eza bakombo babelelaka Nzambe. Et cela attire sa puissance parmi les hommes. Nde ebendaka nguya na ye na kati ya bato. Chaque fois que tu te lèves pour aller dans les combats spirituels, Ntango nyonso ozotelema mpo okende na bitumba il me dit, molimo. ce moment-là, il est le Dieu des armées. Alobi na ntango wana aza Nzambe ya mapinga. Aucun combat, les hommes gagnent par leur propre force. Eza na bitumba moko te oyo bato balongaka na Chaque fois que vous priez sur la terre, Ntango nyonso ozobondela na vous mabele. devez engager l'armée céleste de vous Esengeli défendre. okotisa mapinga ya lola ye ya kobunda. Il m'expliquait chaque nom et son effet sur la terre. Abandaki kotalisa nga bakombo nyonso mpe misala na yango na mabele. Quand l'ange a fini de m'expliquer, Ntango ange asilisi kososolisa ngai, il m'a dit maintenant de prendre les livres qui étaient dans ce main. alobi nazwa sikoyo buku to mokando ezalaki na Alors il a maboko na étendu ye. sa main vers moi. Ntango atie loboko na ye boye epai na ngai, Et moi j'essayais de prendre les ngai livres. nabandaki komeka kozwa buku wana. Je vis une forte Nde lumière namoni pole makasi qui constituait une barrière entre lui et moi. oyo etiaki ebaka mpenza na ngai na Et ye. j'étais dans l'impossibilité de prendre ces livres. Nazalaki na makoki te ya kozwa buku Mais wana. lui me disait, et les codes, et ces livres te permettront d'accéder à ce royaume. Azoloba na ngai kaka na bakode na babuku oyo Mais il me dit, ekokota chaque na fois que tu bakonzi prieras, wana. n'oublie pas d'utiliser ces 12 noms que je t'ai donnés. Ntango nyonso okobondela kobosana te kosalela bakombo oyo nyonso napesi Il yo. dit, tous ces noms, c'est le nom de Alobi Jésus-Christ. bakombo oyo eza bakombo ya Yesu Le Kristo. nom de Jésus-Christ associé avec ses attributs. Bakombo ya Yesu Kristo esangani na bayebengi. Jésus-Christ est l'Éternel, le Dieu des armées. Yesu Kristo azali oyo aza libela Il Nzambe ya est aussi mapinga. le soleil de justice. Azali mpe moi ya bosembo. J'ai oublié aussi de vous donner sur le Tout-Puissant. Nabosani mpe koyebisa bino oyo aleki na nguya nyonso. Pour montrer que chaque combat qui m'arrive dans la vie, Mpona kotalisaka bitumba nyonso il y a une puissance qui est au-dessus de toutes les puissances du monde. nguya oyo eza likolo ya banguya nyonso ya mokili. Et quand je prie, je fais appel au Dieu Tout-Puissant. Ntango nazobondela nazobenga Nzambe aza L'Éternel likolo ya banguya manifestera nyonso. sa puissance contre toutes les petites puissances de ce Ye monde. akotalisa nguya na Les sorciers, les magiciens et les démons ne pourront rien contre ton âme. Bakokoka eloko te likolo ya motema. Pourquoi il a dit à Pierre, Oyo ayebisaki. Les portes et les séjours des morts ne prévaudront pas contre elle. Quand le Tout-Puissant nous défend, toutes les puissances du monde s'inclinent. Alors il m'a dit ceci: tu dois garder par cœur tout ce que je t'ai donné. Mais tu dois prendre ce livre que je te donne. Mais la lumière l'a constitué un obstacle entre moi et l'ange. Alors je ne comprenais pas qu'est-ce qui s'est passé. Je lui ai posé la question. L'ange m'a dit ceci: la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour agir. Ce sont vos péchés qui mettent une séparation, qui constituent une barrière entre vous et votre Dieu. Ésaïe chapitre 59, le verset 1 à 3. L'ange me dit ceci: moi, je dois te donner ce livre. Mais c'est ton péché qui empêche que tu puisses l'avoir. C'est impossible que tu puisses la posséder. Parce qu'il y a un péché en toi. Et ce péché-là doit être guéri. Il me dit: c'est l'ensemble de tes fausses raisonnements. Tu avais commencé à penser à ta propre mort. Puisque tes pensées n'étaient pas en accord avec le plan de Dieu, cela était les mauvaises pensées devant l'Éternel. C'est un péché qui est un barrière, qui empêche que Dieu te donne ce livre que moi je vais te donner. Il me dit: retiens ceci. Chaque péché est une barrière qui empêchera l'homme d'accéder à une bénédiction de l'Éternel. Aussi longtemps que les gens demeurent dans le péché, le péché la constituera des barrières spirituelles qui empêchera le vrai chrétien de palper le moindre de bénédiction du ciel. Il me dit: tu dois d'abord te libérer de ton péché. Alors je devais maintenant prier. Et cette fois-ci, il m'a dit ceci: il faut que tu demandes le sang de Jésus-Christ. J'ai commencé à demander le sang. Que le sang me purifie de toutes les mauvaises pensées et tous mes faux raisonnements. En faisant cette prière, je voyais mon esprit triompher au pouvoir de ce péché. C'est pourquoi la Bible dit ceci: ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause des paroles de leur témoignage. Puisque j'implorais le sang de Jésus-Christ, le sang qui s'aspergeait sur moi commençait à me purifier et je voyais mon esprit triompher de ce péché-là. Je devenais plus fort spirituellement. Alors, ce qui constituait les barrières spirituelles, Waouh, je suis déjà arrivé trop loin. Je m'excuse un peu. Avant que je fasse cette prière, au moment où il y avait cette lumière qui empêchait moi et l'ange, et que l'ange était en train de me parler sur mes faux raisonnements et de mauvaises pensées, comme j'étais dans l'impossibilité de prendre ce livre, alors apparut un être mystérieux. L'être mystérieux aux ailes déployées. Il dégageait de l'obscurité et il venait à ma direction. Il a dit ceci: ne t'en faites pas, mon ami. Comme lui, il est incapable de te donner ses livres, moi je te les donne. Il a pris son livre et il m'a dit: prends. Le livre qui tenait ce démon-là était semblable au livre que l'ange tenait. Ezalaki ya kokokana na oyo buku ange asimbaki. C'était presque identique. Ezalaki ekokani na lolenge moko. Donc il n'y avait pas de différence. Bokeseni ezalaki te. Je pouvais prendre ce que l'ange me donnait. Nakokaki kozwa oyo mwanzelo abandaki kopesa ngai. Ou prendre ce que ce démon-là me donnait. To kozwa oyo mpe demona abandaki kopesa ngai ekokanaki. L'ange Gabriel lui dit ceci. Ange Gabriel alobi boye. Je te réprimande. Nagangeli yo, napekisi yo. Toi, l'ange des ténèbres. Yo mwanzelu ya molili. Sur ces paroles, na maloba wana, ce démon-là disparut. Mpe boye ayaki kobunga demone wana. Alors quand il disparut, ntango abungi, je demandais maintenant à l'ange. Natuni sikoyo. Je lui posais la question de savoir. Natuni angelu tozalaki na ye motuna nayeba. Qu'est-ce qu'il voulait de moi? Alingaki nini na ntina na ngai? Il me dit, tu vois cet ange-là déchu qui est venu vers toi. Abi omoni angelu wana oyo babwakama ayaki epai na yo. Son nom est Bar Jésus-Christ. Ah, Bar Jésus. Ye nde babengaka Bar Jésus. Il est l'ange de l'iniquité. Ye azali angelu ya masumu. Son objectif ou sa mission à l'église, c'est quoi? Ntina na ye to etinda na ye na etonga ezalaka nini? Garder les chrétiens dans la vie de péché. Kobatela mpenza kobomba mingimingi bakristu na bomoi ya masumu. Mais tout en prospérant. Mais na kati ya bofuluki. Donc tu peux demeurer dans le péché. Obikaka no na kati ya masumu. Mais tu vois ta vie prospérer. Ozomona bomoi no ezokende liboso. Donc lui t'amène à vivre dans le péché. Ye azokotisa azomema yo obikaka no na masumu. Mais à ne rencontrer aucun obstacle sur ton chemin. Okokutana no na libaku moko te na nzela na yo na. Tu viens à l'église. Oyaka no na etonga. Tu pars dans des boîtes de nuit. Okendaka kuna esika Tu fais des avortements. Olongolaka bazemi. Mais tu vois, tu reçois des postes, des postes, des postes. Misala ezopambolama. Tu deviens de plus en plus fort, puissant dans ce monde. Na mokili ozozwa bomengo. Cela créera en toi wana ekokela kati na yo la vie de s'habituer à pécher. Bomoi ya komesana na kosumuka. Et ce péché-là qu'on appelle l'iniquité. Mpe oyo wana lisumu babengaka lopoto. Créera dans ta tête. Ekokela na motu na yo. La pensée de dire que tes péchés sont des faiblesses. Makanisi ya koloba ah te masumu na ngai eza babolembu kaka. Chaque chrétien azalaka mwa péché chéri na ye moko. Mwa likambo bokoka kosala te, okoka kotika te. Là, c'est un péché chéri pour moi. Ah wana eza lisumu oyo olingi mingi ekangama yo. C'est que je n'arrive pas, mais le Seigneur va m'aider un jour. Ah nayebi ke nakokaka te, mais moi je suis dans la foi. Nayebi ke nga azalaka makasi na kondima. Je mens un peu. Eh, nakosaka mwa ndambo. Je trompe seulement un peu. Mwa lokuta ezalaka ya mokie. Bon, c'est une chose que je prie avec. Oh, eza eloko moko moi nabondelaka mpo na yango. Mais le Dieu du ciel me comprend quand même. Nzambe alola ye moko ayebi. Il sait que ce sont des moments difficiles que je traverse. Batango mwa mpasi nazoleka nango. Je n'avais pas le choix, je devais avorter. Bon, en tout cas, il fallait kaka mwana akende. Dieu est compréhensif. Mais Nzambe asosolaka na ye. Donc, ce démon-là, demona wana qu'on appelle iniquité, oyo babengi il introduit le péché à l'église. Ah, oyo babengi Bar Jésus to iniquité. Et il garde les chrétiens dans la vie de demeurer dans le péché. Akotisi masumu na église bazobomba bakristu bazalaka na bango. Continue à pécher mais avoir la gloire de Dieu. Oyo bana wana kosumuka mozomona nkembo ya Nzambe. Écoutez bien la prétendue gloire de Dieu. Bon, toloba kaka nkembo ya Nzambe. La Bible dit Dieu n'exauce pas les pécheurs. Ye elobi Nzambe ayokaka bato ya masumu te. Mais qu'est-ce que le diable fait? Sikoyo diabolo asalaka nini? Il a créé une contrefaçon de la bénédiction. Ye akela na ye lipamboli moko ya nsima mabe. Une contrefaçon de toutes les promesses que Dieu vous donne. Nsima mabe ya bilaka nyonso Nzambe apesaka bino. Une contrefaçon de la prophétie. Azwi nsima mabe mpe ya prophétie ezali. Une contrefaçon de la prédication. Nsima mabe mpe ya mateya ezali. Vous le savez bien. Oyebi yango malamu. Que quand il y a un vrai dollar, ntango dollar ya solo ezali, on ne peut même pas parler de faux dollar. Ya mabe mpe tokolobela te. S'il n'existe pas le vrai dollar. Okolobela ya mabe te soki ya malamu ezalaka Le faux n'a jamais existé là où il n'y a pas le vrai. Ya lokuta ezala te esika oyo bosolo ezali te. Pourquoi le diable a créé la perversion de toutes les choses de Dieu? Oyo yango omoni diabolo yakela nsima mabe ya makambo nyonso ya Nzambe. Il a fait en sorte que celui qui prophétise pour les gens. Azala mpe na lolenge ke ye mpe asakolaka mpo na bato. Une femme a relaté l'histoire. Mwasi moko abetaki lisolo. Un prophète lui a dit. Mosakoli moko ayebisi ye. Comme tu as des problèmes de mari de nuit. Bon, lokola oza makambo ya mibali ya butu. On doit faire la délivrance pendant 10 jours. Esengeli bokangolami ya mikolo 10. Et notre programme de délivrance consiste à faire des rapports sexuels toi et moi. Sikoyo bokangolami na biso eza tosangisaka nzoto biso mibale. Et même ton mari de l'Europe qui t'a oublié. Omoni ata mobali oyo aza na poto abosana yo. Il va commencer à envoyer de l'argent. Mbongo ebakoya nango. La sœur a commencé la série de délivrances. Boye ndeko mwasi abandaki mpe bokangolami. Dans le septième jour de sa délivrance sexuelle, Poso moko kaka ya bokangolami na ye wana, son mari à l'Europe a commencé à envoyer de l'argent. Mpe boye mobali akota abandi kotinda mbongo. Vous savez, lorsque la sœur me relatait l'histoire, Oyebi ntango ndeko mwasi azobetelanga lisolo, le pasteur Moïse connaît bien la sœur qui est déjà décédée. Nayebi ndeko wana mawa akufa. Et que moi je dis à la sœur Ngai nayebisi ndeko mwasi que de telles délivrances n'existent pas. Bokangolama lolenge oyo etikala kosala te. La sœur a dit même quitter l'église. Ndeko mwasi alongwaka etonga. Elle a dit quand le pasteur me faisait cela, moi j'avais vu la main de Dieu. Ntango mobokoli mpati abandaki kosala nga kokangolami wana namonaki loboko ya Mon Nzambe. mari envoyait de l'argent. Mobali na nga komaki kotinda Qu'est-ce qui mbongo. se passe? Nini oyo elekaka? Lorsqu'un homme de Dieu Ntango moto na Nzambe commence à pécher contre l'Éternel, abandi kosumuka liboso ya le Nzambe, diable envoie ce bar Jésus, diabulu atindaka sikoyo bar Jésus qui wana est le péché, l'iniquité, oyo eza masumu oyo babengi iniquité, qui déclarera sur l'homme, akoya atatoli likolo ya moto. Demeure dans le péché et prospérer. Oh, yo bika na okatisa masumu mefuluka. La vie avance encore de plus en plus. Bomoi ino ekende lisu liboso. L'iniquité créera beaucoup de partenaires. Nde boye komona sikoyo masumu ekeli mpenza Et bato à ce bakosunga moment-là, le ebele. pasteur dira que Dieu est compréhensible. Nde sikoyo ntango wana omoni mosala Nzambe abi ya Nzambe asosolaka Il nini sait makambo. qu'il a fait les rapports sexuels avec une sœur de l'église. Ayebi kasangisaki nzoto na ndeko mwasi moyo Mais il etonga. va à la prière, oh Seigneur, pardonne-moi, Tiens, le pardonne-moi. sang. Bon, Ah, Seigneur, Lord, je n'arrivais même pas. Akokaki te. Bon, j'ai quand même essayé. Bon, mekaki kaka bon kasi pour la prochaine fois, bon mbala nsima je ne veux plus répéter. te na kozongela su te. C'est lui qui crée cette vie à l'église. Ye nde akelaka bomoi wana na etonga. Il me dit encore dans les églises, ayebisi nga lisusu na baetonga, il tue l'amour de demander pardon dans des prières. Ebomaka bolingo ya kosenga bolimbisi na losambo. Imaginez au moment de demander pardon. Banza na ntango oyo esengeli kosenga Ici bolimbisi, à l'église, on entend même la voix des personnes. Toyokaka te mongongo ya motu na etonga. Mais quand on dit racheter tout ce que le diable a volé, Botola nyonso diabulu ayiba, ah, nous écoutons même la voix des vieux papas de l'église. Tokomona meme batata mikolo ya etonga mongongo ebimi. Il suffit seulement de demander pardon à Dieu. Me baloba kaka tosenga bolimbisi Or, epa à Nzambe. l'époque de notre père qui est ici, Na baekeke ya bapapa na biso avandi awa, les gens venaient confesser leurs péchés publiquement à l'église. Bato bandeki koya kotubela boye masumu na bango na Mais etonga. ici aujourd'hui, on demande pardon. Lelo loba kaka tosenga bolimbisi. Et ce sont même des sujets qui ne durent que quelques secondes à l'église. Eza kutu balokasa losambo eumelaka te. Et le modérateur lui-même ne prie même pas. Mokambi oyo azokamba priere ye moko kutu te akosambela te. Nous allons demander pardon à Dieu. Bon tozosenga bolimbisi epa Nzambe. Tu vois les modérateurs, oh raba, Oh, baba. balange ebandi. Demandez pardon que Dieu te pardonne. Bolimbisi Nzambe Oh, alimbisa yo. yo, bo, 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 bo. Oh, re, bo, bo. Parce que dans son cœur, il dit, mpo na motema nde azoloba, si j'ose seulement prier à haute soki voix, ameki kosambela kaka mongongo il y makasi aura awa, des scandales ici à l'église. Mbutu mbutu Qui kokosa fera même etonga. que Jésus peut descendre aujourd'hui. Na Yesu. Je viens seulement prendre mon église. Oya babi na ye kozwa etonga na ngai. Et regardez les mamans des sœurs à l'église. Tala bamama bandeko basi na etonga. Filles ici de 12 ans, 15 ans, 17 ans. Bana na biso ya baage awa ba 12 ans, 15, 17, Que nous voyons comme des sœurs anoirites. Oyo tomonaka lokola bandeko ya noirite. Mais, ah, la jeunesse, je ne veux pas arriver là-bas. Tokokoma mpona. À la maison, il est là. Eh, papa, tu sais, à l'école, on nous a dit. Ah. Lokola moto azoyi kolakisa ye esika. C'est pourquoi au moment de demander pardon à Dieu à l'église, omona na ntango ya kosenga bolimbisi epa pour Nzambe les jeunes etonga. sœurs là, tu vois, c'est moi. Bandeko basi wana bageste loboko neti elongwa losambo moko ya silencieux, mode silencieux activé. Elle regarde le modérateur. Atali moto azokamba priere olongola sujet na Le ye. modérateur lui-même ne fait que 30 secondes. Wana modérateur ye moko kaka ngonga mokie 30 Pour secondes. lui, modérer, c'est pour les fidèles. Wana bango bakanisaka azokamba losambo mpona C'est bato vous qui bavandi êtes wana. les pécheurs, lui, il est Bino nde saint. boza bato masumu ye aza mosantu. Mais lorsqu'il y aura un sujet de prière, de combat spirituel, ntango bakoloba sikoyo bitumba molimo, donc même si le modérateur dit c'est fini, je vais changer le sujet, modérateur azobeta maboko yoka topesa sujet mosusu, les gens s'en foutent. Bato etali bango te. Ils s'en foutent, ils ne veulent même pas écouter la voix. Baza na posa koyoka te. Elle dit j'ai des problèmes, je dois les terminer. Tosila kaka, tosila na kaka lelo C'est awa. tant que l'iniquité entre dans les églises. Nde yango eza iniquité ekoti na baetonga. Sa mission principale, Etinda na ye d'empêcher les gens à sentir le poids de leurs péchés. Kopekisa bato bayoka kilo mpenza ya masumu na bango. Il minimise les degrés et les conséquences du péché. Bango bazomona kaka pete lolenge nini ya masumu. Bien-aimé, le péché amène à la perdition éternelle. Olingami, masumu ememaka na kobunga ya libela. Il rendra le péché quelque chose de minimisable. Bakozwa masumu bakomisa yango lokola eloko moko ya moke ya ntina Parfois te. des choses qu'on ne pense même plus à l'église. Omona makambo oyo kutu na etonga tobanzaka yango ata te. Imaginez seulement le péché du téléphone. Banza kaka ata lisumu ya alo na alo. C'est quelque chose que les gens ne pensent même pas. Eza eloko oyo bato bakanisaka. Donc, il suffit seulement que je sois ici à l'église. Esengeli nazala kaka na etonga. Et tu m'appelles, je dis, je suis déjà là-bas à la station de service. Benga na bi te naza na coin kuna déjà. Donc c'est un péché habituel aux hommes et déjà même oublié dans la liste du péché. Lisumu oyo tomesana oyo toyebi ke Nzambe esi alongola yango na compte ya masumu. Les gens ne pensent même plus à ça. Na bato babanzaka nango kutu te. Il suffit seulement de dire, je serai là à 17h, je viens à 18h. Nakoloba noke nakoya 17h na ye nanga 18h. Il n'y avait pas des embouteillages, je dis seulement à Kinshasa il y a vraiment des embouteillages. Yoyebi kaka kini yango banzela yango ekoma ba embouteillage. C'est lui qui fait ces choses. Ye nde asalaka makambo wana. Et nous sommes ayebisi bato. Le péché n'est pas quelque chose de grave. Masumu eza nango eloko ya makasi. Dieu ne peut pas rompre sa relation avec toi seulement parce que tu avais menti. Nzambe akoki kokata boyokani na ye na yo te kaka mpo osumuka okosaki. Lui ye amène les gens amemaka bato à demander pardon de leurs péchés tout en répétant le même péché. Ya kosenga bolimbisi ya masumu na bango me ya kozongela kaka masumu wana. Vous savez, la conversion, bien-aimé, oyebi kobongwana molingami, c'est le fait d'abandonner et de ne plus revenir. Eza kotika mpe kozongela lisusu te. Or c'est là que la Bible nous appelle. Wana nde Biblia esika ezobenga De se biso. repentir et de se convertir. Oyoki mabe mpona makambo osali mpe obongwani. Mais si tu répètes le même péché là, soki ozongeli kaka lisumu wana, Bible dit, si nous péchons après avoir Biblia elobi soki tozosumuka na nsima reçu la connaissance de la vérité, ya koyamba boyebi ya bosolo, il ne reste plus de sacrifice pour ces péchés. En tout cas mbeka eza lisusu te mpona lisumu wana. Il y a des choses que nous confessons eza na biloko oyo totubelaka que nous ne pouvons plus revenir. Oyo tokoki kozongela lisusu te. Alors l'ange là, na boye mwanze wana, Bar Jésus, Bar Jésus est dans les églises. Aza na baetonga. Tu vois, un homme il dit, moni moto alobi, quand je ne priais pas, ntango na ndako kosambela te, ma vie évoluait très bien. Bomoi na ngai banda ofuluka ekende bien. Depuis que seulement j'ai commencé à prier, banda na banda makambo ya kosambela, c'est comme si j'ai attiré beaucoup de combats dans ma vie. Na mibendela bitumba ebele. Ah, je dois abandonner l'église. Eh, mpona tika etonga. Il y a même des gens qui disent, eza ba eta na bata na bato balobaka, quand je commence à beaucoup gêner, mingi mingi ntango bandi kokila mingi, c'est comme s'il y a la multiplication des combats. Oyo nde omona bitumba lokola ekomaka ebele. Quand je prends la décision de ne plus gêner, ntango nazwi mokano na bino alors il n'y a plus de combat. Ah, bitumba eza te. C'est que ton âme elingi oloba molema na a yo une relation parfaite avec le péché. Eza mpenza na boyokani moko ya bien na masumu. Toi, tu es compatible au péché. Donc, yo otambolaka malamu na masumu. Le diable est devenu celui qui t'exauce. Diabolo akoma oyo ayokaka losambo na yo. Alors chaque fois que tu veux revenir à Dieu, boye ntango nyonso olingi ozongela Nzambe, il doit attirer beaucoup de combats dans ta vie. Ye esengeli amemela bitumba ebele na bomoi na yo. Afin que tu t'enfonces encore dans le mal, okota lisusu na mabe, et il n'en t'empêchera jamais de prospérer. Mpe akopekisa na ye yo te Il n'y aura okuluka. pas d'obstacle pour la réussite. Baku ekozala te Tu iras loin. okokende mosika. Tu seras élevé. Okotomboka. Tu seras puissant. Oza na Parce que nguya. le diable n'a pas besoin de la richesse. Diable aza na posa bomengo azopesa yo Ici, te. je ne parle pas de ceux qui ont touché au fétiche. Ah, nazolobela te bato basimbaki. Je parle d'un homme ordinaire. Nazolobela mutu kaka aza mutu lokola yo. Qui est manipulé spirituellement par le diable. Kasi oyo bazotambusa ye na molimo epai ya diable. Le diable sait que tu es compatible au péché. Diable ayebi ete yo obalanaka malamu Il na sera masumu. le seul à exaucer à tes prières. Akozala ye moko awa koyoka mpenza Bien-aimé, losambo la na yo. Bible dit que Dieu n'exauce pas. Oyokaka te basumu. C'est une moquerie spirituelle eza kotiolama ya molimo de vivre dans le péché, croire que Dieu répondra au jour du malheur. kati na masumu mpe ozondimaka mokolo ya mawa Nzambe akoyoka yo. Aucun changement se passe en vous-même. Esengeli mbongwana moko eleka kati na Vous yo. abandonnez d'abord le péché. Tika nanu masumu. Vous revenez dans la bonne voie. Ozongi na nzela ya malamu. Alors vous pouvez faire des demandes à Dieu. Ndenge okoki kobanda. Kobanda kosenga Nzambe. Si seulement les raisonnements Soki kaka bamakanisi et les mauvaises pensées que j'avais dans mon mpe cœur, mabanzo ya mabe nazalaki nango na motema na ngai qui n'étaient pas en accord avec la volonté de Dieu, oyo ebandaki koyokana te na mokano ya Nzambe, j'acceptais, je disais je vais mourir. Nabandaki kondima nazobake na kokufa. Alors que Dieu voyait que je dois vivre. Na boye Nzambe andaki komona esengeli nazala na Et que bomoi. cela a constitué des obstacles spirituels, Wana ememaki balibaku na molimo, m'empêchant de recevoir livre aux mains de l'homme. Bandaki kopekisa ngai nazwa buku na maboko ya Combien mwasi. plus fort est le péché que nous sommes conscients d'avoir fait. Alors boni boni masumu biso mo tozoyebaka tosali. Bien-aimé, Olingami, l'ange continue de m'expliquer sur cet ange. Mwanza bandaki kososolisa ngai na nzela ya Chaque demona wana. fois que tu vois ta vie avancer et que ton cœur te dit tu n'es pas en bonne relation avec Dieu, Tango nyonso fais ozomona attention avec cette bénédiction. Bomoi no ezofuluka motema no ezoyeba noke yo ozoyokana te na Nzambe, keba na lipamboli wana. Faites attention, bien-aimé. Keba. Veillez sur ton âme. Kengela sinzila likolo ya molema na yo. Que servira-t-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Ekosala nini na moto azwa nyonso ya mokili abungisa Le molema diable na n'a pas besoin de ton argent, de tes véhicules, de tes Diable aza na richesses. posa bambongo mituka bomengo na yo te. Ce qui est plus précieux pour le diable, c'est Oza ton âme. motuya mpo na diable eza molema na yo. Il créera des voies pour t'amener à la perdition éternelle. Akokela banzela po amema yo na kobunga ya libela. Alors après cet événement, Nde na boye na nsima ya makambo wana, et que l'ange m'avait dit de prier, nde mwanzelo ayebisi nga na bondela, j'implorais le sang de Jésus-Christ nabelelaki makila na Yesu et je demandais aussi pardon. Mpe nabandaki kosenga bolimbisi. Je vis ce muraille des barrières tomber. Mpe namoni mpenza ebaka wana ekweyaki. Alors l'ange me dit ceci. Mwanze ayebisi nga boye. Je t'ai apporté ce livre parce que le Très-Haut m'a envoyé vers toi. Namemeli yo buku oyo mpo oyo aza likolo atindi ngai epai na yo. Le Dieu des armées des cieux Nzambe ya mapinga ya likolo m'a dit de t'amener dans son royaume. Alobi namema yo na bokonzi na ye. Je pris le livre aux mains de l'ange. Nazwi buku na maboko ya mwanze. Soudain, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Mpe mbala moko nayebi te nini esalamaki. Ce livre est entré spirituellement dans mon corps. Mpe buku wana na molimo ekoti kati na ngai. L'ange me continuait toujours à me parler. Mwanza abandaki kokoba kaka koyebisa ngai. Il m'expliquait plusieurs réalités spirituelles. Andaki kososolisa ngai makambo ebele ya molimo. Alors, il me dit ceci. Nde na boye ayebisi nga. Viens et monte. Yaka mpe mata. Monte sur ces chars. Mata likolo ya char oyo. Et nous irons ensemble visiter le royaume de Dieu. Mpe biso nyonso tokende kotala bokonzi ya Nzambe. Sur cet entrefait, j'essayais de monter. Mpe na kosolola wana nabandaki komeka komata. Mais je vis encore sur mes pieds. Namoni lisusu na makolo na ngai. Qu'il y avait des chaînes. Ezalaki na baminyololo. Alors j'ai demandé à l'ange. Natuni mwanzi. Parce que je ne savais pas d'où venaient ces chaînes. Na ndenge koyeba te minyololo wana ezowuta wapi. L'ange me dit ceci. Mwanzi ayebisi nga boye. C'est le lien de ta famille. Ezali basinga ya libota na yo. Ton âme n'est pas suffisamment bénie. Molema na yo epambolama mpenza te. D'accord. Il me dit, regarde la terre d'où tu viens. Alobi tala mabele esika outi. Quand je regardais la terre, Ntango natali mabele, je vis que l'endroit où mon corps était couché, namoni esika oyo nzoto na ngai elalaki, l'endroit était plein d'immondices. Eh, ezalaki mpenza na fulu. Et je ne croyais pas Nabandaki kondima te que moi, j'étais dans cet endroit-là. Ngai nazalaki na esika wana. Il me dit, tu vois ces choses-là. Abi omoni biloko wana. Tout cet état d'immondices-là. Bafulu wana basaliti oyo omoni wana. C'est la spiritualité qui règne dans cette parcelle que tu vis. Ezali makambo ya molimo oyo ekonzaka na lopango esika ovandi. Il me dit, ah, bon, c'est un direct. Bon, c'est vraiment pas chez moi, mais je vais dire seulement. Il me dit, le propriétaire est sorcier. Mokolo esika wana ndoki. Et dans cette parcelle, il y a tant des organisations sataniques. Mpe na lopango wana eza na mabongisi ya Satana ebele. Maintenant, il y a un problème. Sikoyo eza na likambo moko. Là, On n'a pas encore expliqué sur les chaînes. Wana nanu tososoli te na baminyolo. Il me dit, tu n'es pas suffisamment béni. Abi opambolami mpenza mpenza te. C'est pourquoi il y a tant de poubelles là où tu vis. Yango omoni bafulu ebele esika Et tu n'as jamais eu l'autorité de cette parcelle. Yo ozwa te bokonzi ya lopango wana. Je n'ai pas compris. Nasosolaki te. Alors je lui ai posé la question. Natunaki ye boye. Que veut dire l'âme qui n'est pas suffisamment bénie? Elingi koloba nini molema oyo epambolami pambola mpenza te? Ayebisi nga boye. L'homme sur la terre Moto na mabele a au moins cinq sortes de bénédictions. Aza mpenza na mapamboli mitano. Première catégorie de bénédiction. Ya liboso, lipamboli. C'est la bénédiction que l'homme reçoit de Dieu lui-même. Ezali lipamboli oyo moto azwi ye moko epai ya Nzambe. Genèse chapitre 12, il dit à Abraham, quitte la maison de ton père, va dans le pays que je te montrerai, je te bénirai. Ayebisaki Abraham abi longwa ndako ya tata no kende esika na kolakisa yo C'est la mapamboli. première bénédiction de l'être humain sur Eza la terre. lipamboli ya liboso ya moto na Cette mabele. bénédiction est liée avec ta destinée. Lipamboli wana ekangama na lobi na yo. Deuxième catégorie de bénédiction de l'homme sur la Lolenge ya terre. mibale ya lipamboli ya moto na C'est la mabele bénédiction que tout homme reçoit de ses propres parents. eza lipamboli oyo moto nyonso azwaka epai ya baboti na Nous ye. connaissons bien l'histoire d'Isaac Toyebi malamu lisolo ya qui a Isaka déterminé le sort de ses enfants sur la terre. oyo ye atalisaki ntina to lobi ya bana na ye na mokili. Abraham a fait pareil, Jacob a fait pareil. Abraham asala yango mpe Jacob asalaki yango. Nous voyons que Israël était fondé par la bénédiction du Père. Boye Israele etongamaki mpenza na lipamboli ya Alors batata. l'homme sur la terre a besoin de recevoir des bénédictions venant de ses propres parents. Aza na posa yamba lipamboli euti epai ya Et batata na l'ange ye. insista là-dessus. Mpe mwanza abetaki sete Et likolo wana. il me dit, peu importe l'état d'âme de tes parents, Ata kutu lolenge ya milema ya batata na yo, ils ont mandat de déclarer des paroles de bénédiction sur toi. aza na etinda ya kotatola maloba lipamboli likolo na Et il y yo. a des choses dans l'homme qui doivent provoquer des bénédictions parentales. Mpe eza na biloko na kati ya moto oyo esengeli etindika lipamboli ya Il batata. a dit troisième catégorie de bénédiction que l'homme reçoit sur la terre. Lolenge ya misato ya lipamboli moto azwaka na mokili C'est la bénédiction de son pasteur. eza lipamboli ya mokambi na ye. Il me dit tous les cultes Alobi ntango nyonso lisanga losambo par ezali rapport à l'agenda céleste, na kolandisama lolenge mabongisi ya le lola ezali. pasteur est dans l'obligation de bénir l'assemblée. Mokambi to mobokoli mpate aza na etinda ya C'est la kopambola etonga. bénédiction qui détermine leur sort sur la terre. Eza lipamboli nde etalisaka lobi na bango na mokili. Et des bénédictions venant du Père de l'Église Lipamboli euti epai ya tata ya etonga va contrecarrer des plans sataniques sur la terre des yango hommes. ekobengana to ekopekisa mabongisi ya Satana. Il changera la cour de l'histoire. Ekobongola lisolo ya moto. Quatrième bénédiction que l'homme reçoit sur la terre. Mpe ya minei oyo moto esengeli azwa na mokili C'est la lipamboli bénédiction que l'homme reçoit de ses semblables. eza lipamboli oyo moto azwaka na baoyo bakokani na ye. Un mari reçoit de sa femme. Un homme ordinaire. Peut-être je te fais du bien. Je t'ai donné de l'argent. Ntango mosusu nasali yo malamu, napesi yo Tu m'as dit misolo, que Dieu te bénisse. esinga Nzambe apambola yo. Les gens parlent bien de toi. Bato bazoloba malamu mpo na yo. La bénédiction se répand dans ta vie. Lipamboli ezosopa na likolo ya bomoi na yo. Et cinquième bénédiction de l'homme, Mpe ya mitano c'est la Pamboli ya bénédiction moto. de l'homme lui-même. eza lipamboli ya moto ye moko. L'ange me dit ceci. Mwanza ayebisi nga boye. Dieu agit aussi si vous demandez. Nzambe asalaka mpe soki osengi ye. Chaque matin, Ntongo nyonso tout homme créé par Dieu moto nyonso akelama epai ya Nzambe doit prononcer la bénédiction sur son corps. esengeli aloba lipamboli likolo ya nzoto na ye. Donc quand tu te réveilles seulement, Ntango olamuki kaka tu dois déclarer la bénédiction sur ton corps. esengeli otatola lipamboli na nzoto Je na yo. déclare sur moi Natatoli likolo na nga que je sois toujours en bonne santé. nazala kaka nzoto kolongono. Seigneur Dieu de grâce, Nkolo Nzambe ya ngolu, j'étais fatigué hier. nazalaki ya kolemba lobi eleki, J'avais durement travaillé. nasalaki mpenza mosala Mais aujourd'hui, makasi. bénis-moi par la force, Lelo pambolanga na le makasi, courage, pesanga nzunzu, l'énergie, ainsi de suite. makoki nyonso okoki Tu kosenga. bénis ton âme. Pamboli molema na yo, Que mon âme soit bénie. molema na ngai Parce epambolama. que l'ange me dit ceci. Po mwanza ayebisi nga L'âme boye, de l'homme est victime molema ya moto yango ekwelaka de toutes les mauvaises paroles que les gens prononcent sur toi. maloba nyonso ya mabe oyo bato bazoloba likolo na yo. Qu'il soit sorcier ou n'est pas sorcier, Azala ndoki to ndoki te, s'il dit tellement de mauvaises paroles, oyo azoloba kaka maloba mabe. likolo na yo. Tu sais, quand tu passes le matin, ntango oleki na ntongo, des vieilles dames de votre quartier, ah, ozomona bamama na mikolo alors que bampaka toi tu pars à l'université, yo ozokende na yo oke kelasi, elle dit à son ami de côté, wana mpaka wana mosu ayebisi moninga ala pembeni na ye, regarde cette jeune fille-là. Tala elenge mwasi oyo. Elle pense quoi? Ye akanisaka nini? Elle est trop orgueilleuse là. Aza lolendo. Ces paroles-là maloba wana deviennent un obstacle dans ta vie. Ekomi libaku likolo ya bomoi na yo. Si les gens disent de mauvaises choses sur toi, soki bato bazoloba makambo mabe mpo na cela yo, maudit ton âme ezolakela mabe molema na et yo t'empêche d'accomplir le plan de Dieu sur ta vie mpe sur la terre. ezopekisa yo ekokisa pena mabongisa Nzambe na molimo La na yo. sorcellerie inconsciente, bondoki les ozoyeba te, envoûtements, les attaques, les oppressions sataniques. Makambo nyonso bitumba satana. Tu as maintenant besoin de te bénir. Oza na poso Tu mipambola. bénis ton âme, opamboli molema tu na dis yo. mon âme, olobi molema na tu n'es ngai, pas sorcière. Oza ndoki te. Tu n'iras pas dans les organisations des sorciers. Okende te na mabongisi ya bandoki. Je déclare que Dieu bénit abondamment mon âme. Atoli Nzambe apambola mpenza molema L'ange na m'a ngai. dit quelque chose d'effrayant. Mwanzi ayebisi ngai eloko moko ya Il kobanga. me dit les âmes maudites n'héritent jamais le royaume de Dieu. Alobi milema oyo elakelama mabe ekotaka bokonzi ya likolo Toute te. âme qui est maudite porte le mauvais sort. Molema nyonso elakelami mabe ezomema makambo ya Tu mabe. dois bénir ton âme. Esengeli opambolaka molema na Après, yo. tu dois bénir ton esprit. Mpe opamboli molimo na yo. Mais ce n'est pas tout. Kasi esili te. Tu dois bénir tes activités. Pambola misala na yo. Écoutez, quand il dit à Moïse dans Deutéronome chapitre 28, ntango na Deutéronome ayebisi Mose, il dit ta corbeille sera bénie. Alobi kitunga na yo ekopambolama. Tu dois bénir même l'argent que vous partez au marché pour acheter les articles. Pambola ata misolo ozomema na wenze oke kosomba biloko. Acheter la nourriture que vous avez mangée. Priez pour ça. Biloko oyo bokolia, sambela mpo na misolo. Prie pour ton travail. Sambela mpo na mosala na yo. Bénis ton travail. Pambola mosala na yo. Bénis tout ce que tu entreprends. Pambola nyonso oyo kosala. Bénis ta maison. Pambola ndako na yo. Bénis tes enfants. Pambola bana na Si yo. les enfants sont impolis, ata bana baza na botosi te, si les enfants sont des sorciers, ata bana baza bandoki, toi tu dois bénir ta semence. Esengeli opambola nkona Seigneur, na je yo. bénis mes enfants. Nkolo napamboli bana Ils sont le ngai. fruit de mes entrailles. Baza mbuma ya Mes michopo na enfants ngai. iront plus loin que moi. Bana ngai bakokende mosika koleka C'est que ngai. moi j'ai eu tard, oyo ngai nazwi que eux puissent na l'avoir très tôt. Bango bazwa yango tongotongo. Que mes enfants arrivent très loin. Bana bakoma Que mosika. ma progéniture soit bénie sur la likani na terre. ngai bapambolama na Je bénis mokili. mon travail. Apamboli mosala na Tu ngai. te bénis toi-même. Oza komipambola yo Moi, moko. comme je suis là, obi nga ndenge naza, je n'échoue jamais. nakokweya Ne te. prononce pas de mauvaises paroles sur oloba toi-même. te maloba mabe likolo na yo moko. On est encore 8 heures. Toza nanu ntongo 8. Tu dis, ah, je pense qu'aujourd'hui vraiment, mokolo lelo eza kilo hein. Aujourd'hui c'est difficile, hein. Lelo pasi yo jeudi choc. Je ne sais pas oh, si j'aurai de quoi manger, si je n'aurai pas. Oh. Oyo so ezoyeba nano te soki oza ndeni lelo awa. Des bonnes paroles, loba maloba malamu. paroles positives. Maloba ekobota. Ah, moi aujourd'hui ça va lelo marcher. ngai ekotambola. 15 heures, je n'ai pas encore venu. Ah, 15 heures. Je sais que mon Rédempteur se lèvera le dernier. Siko nanga Il est kotelema. le Dieu de possibilités. Aza Nzambe makoki. Moi, ma vie nga bomoi na ne se limite pas ici. Esuki awa te. J'irai dans les contrées les plus lointaines de la terre. Mpenza babisika Il mosika. faut croire en toi et toutes les bonnes choses. Makasi na yo mpe eloba makambo. L'ange m'a dit, le corps a besoin de la suffisance de bénédiction. Anza ayebisi nga nzoto eza na posa botondisi ya mapamboli. Il me dit, alobi na ngai, il n'est pas proportionnel boye etambolaka nzela moko entre te. une bénédiction de Dieu lipamboli ya qui ne Nzambe rencontre pas la bénédiction de l'homme. Oyo ekutani te na lipamboli. Chaque fois que l'homme parle de lui-même, ntango nyonso moto aza komilobela tu te bénis toi-même, komipambola, alors tu ouvres les écluses fermées de ta oyo vie. ozofongola bikuke ekangama. Le Dieu du ciel déversera ta bénédiction sur toi. Kosopa lipamboli na ye likolo na yo. Mais tu dois te bénir. Esengeli omipambola. Est-ce que tu peux te mettre debout? Okoki kotelema. Parle de toi-même. Loba na ntina na yo. Aujourd'hui, tu vas te bénir. Lelo esengeli Tu omipambola. diras ce que tu n'as jamais obtenu. Okoloba oyo ozwa te. Il y a des gens qui disent, moi, ma vie, Ça moi, va, je ne ça va, pense ça va. pas à des grandes choses. Aza abanzaka na ngai na bomoi na ngai Moi, makambo j'aime minene les suffisances. À chaque jour suffit sa peine. Ah, na mokolo ekoki eh, oyo Nzambe apesi. Vous savez, ce sont des versets que je lis rarement. Oyebi eh, eza mikanda oyo ngai natangaka mingimingi te À bisika chaque wana. jour suffit sa peine. Je lis toute la Bible. Oh, natangaka nanga Bibilia ya bisika nyonso. J'utilise ces versets seulement quand je regarde Dieu envers moi. Nasalelaka esika wana ntango naotika Nzambe na ngai. Après avoir obtenu seulement ce que Dieu m'a donné pour ce jour-là. Na nsima kozwa kaka oyo Nzambe apesi nga mpona mokolo Donc wana. vers 23h59, Ah. 59 secondes. Ah, po tokoma. Là, je dis, oh Seigneur, je te loue, à chaque jour suffit sa peine. Ah, Nzambe, natondi yo na mokolo na Ce mokolo que j'ai ekoki. reçu, c'était ce que tu as prévu. Ah, oyo nazwi eza oyo obongisaki. Mais quand on est encore 18 heures comme ça, Ntango toza nanu mwa 19 heures encore, o 19 heures. Là je crois encore Eh, nazondima que mon Rédempteur se lèvera les derniers. Osikolinga kotelema moto ya suka. Car la bénédiction te cherchera là où tu es. Pamboli ekoluka esika La ozali. bénédiction te trouvera. Lipamboli ekomona Tu yo. ne fourniras pas l'effort pour l'avoir. Okobimisa makasi te mpo ozwa yango. Commencez à déclarer sur toi-même Na kotatola likolo au nom de Jésus-Christ. Tondela na nkombo na ye. Notre opération achat parcelle continue, comme je vous avais dit la fois passée, à pas de caméléon, petit à petit nous avançons. Alors nous nous sommes renseignés, on nous a dit dans les endroits qu'il faut trouver un bon endroit qui nous permettra, avec le nombre que le Seigneur nous a permis, que les membres puissent se réunir, il nous fallait attendre un montant de 150 000 $. C'est pourquoi nous avons lancé cet appel pour la contribution et tout ce dont le ciel lui-même touchera, c'est-à-dire Jésus-Christ de Nazareth lui-même touchera. C'est la raison que nous avons lancé cet appel. Alors chacun pourra dire ce qu'il pourra contribuer. Que Dieu vous bénisse. Il a dit ceci: vous connaissez la vérité et la vérité vous délivrera. Vous connaissez la vérité. Amen, amen, amen. Mino aho fa nahazo tsika na nandefa antsika izay voaraintsika tao a. Tsy hanazava za satria lava be, fa amin'ny fotoana mampety azy ho hazavaintsika zany arak'izay, fa raisintsika le teny izay noteneniny tamin'ny voalohany hoe nahatonga anazy a tsy tafiditra entin'ilay anjely zany izy, raha ny Tompo ilay anjely haka azy a, dia nahatonga anazy tsy tafiakatra, tsy nahitany, tsy afaka niaraka amin'ilay anjely zay, dia noho ny fimenomenomana sy ny fiahiana amin'izao fiainana izao zay zany le fiahiany, satria izy zany narary, nipoisonnena izy, de rehefa nipoisonnena izy dia de efa hoe tsisy fanantenana intsony zany izy, hoe aleo zao mifaty zay zany ny teneny, aleo zao faty. De ny Tompo niteny azy hoe tsy ho faty ianao fa ho velona. De nefa izy a mihamafy mafy ny aretina, de tena hoe tao anatiny zany zay souci zay hoe aleo faty, aleo tsisy intsony zaho, aleo zao. De zavatra zay tsy tian'ny Tompo zany. De rehefa tonga ilay anjely haka azy a, de iny zany no sakany tsy nahafahany hoe tsy nety zany ny vatany. Miezaka izy hoe le fanahiny zany hoe andeha hanaraka an'ilay anjely, de nefa tsy tafaraka ny taminy izy, satria nohon'izay hoe fimenomenomana sy ny souci, ny fiahiana, fiasana saina amin'izao fiainana izao. Amen. Ny fiasanao saina zany, na amin'ny asan'Andriamanitra ametrahan'ny Tompo anao, na amin'ny asa ametrahan'ny Tompo anao. Amen. Tsika zany atao foana, tsika zany anantena, atoky foana an' Jesosy zany, matoky azy foana atsika amin'izay fotoana izay, de miseho foana ny voninahitriny amintsika. Alleluia. Ka raha nazava zany, lava be, fa mbola hisy ihany fotoana hazavantsika anazy a, na amin'ny lakamisy na zoma raha amin'izay zany hazavana anazy a. Alleluia. Fa hivavaka atsika zany, ny vavaka ataontsika zany hifona atsika, satria voalaza teo zay ny fimenomenomana zay, mba hiala atsika amin'ny fimenomenomana, hiala atsika amin'ny fimenomenomana, hiala atsika amin'ny fiahiana amin'izao fiainana zao, fa hatoky an'i Jesosy, satria tsika raha vao tsy matoky an'i Jesosy, de dikan'izay tsika tsy manome voninahitra azy. Alleluia. Mila mitandrina zany tsika amin'izay, ka hifona antsika. Hifona hibebaka. Dia rehefa avy eo tsika hiditra mivavaka amin'ny fifadian-kanina. Amena. Alléluia. Jesosy malala. Jesosy Jesosy. Jesosy Jesosy manantona anao indray. Jesosy Jesosy manantona anao indray amin'izao alina izao. Manantona anao Jesosy hifona hibebaka amin'ny fijoroam-bolombelona izay henonay teo. Haleloia. Mifona Jesosy amin'ny fimenomenomana. Fona Jesosy ô, ny amin'ny fiahiana amin'izao fiainana izao. Mifona Dada malala ô. Fona eto anatrehanao Jesosy ô satria anisany sakana tsy ahafahanay mahita Anao izany. Koa mifona izay Jesosy ô. Diovy izay, sasao izay Jesosy, amboaro izay Jesosy malala ô. Fona eto anatrehanao Dada malala ô. Fona Jesosy ô satria izay le mpimenomenona. Zay le mimenomenona raha vao misy zavatra tsy mety, raha vao misy zavatra tsy hainay, vao misy zavatra ady lalovanay dia mimenomenona izay koa mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mifona ihany koa ny fiahiana amin'izao fiainana izao. Manahy izay Jesosy ô. Manahy izay Jesosy ô, tsy matoky Anao, nefa izay tokony hatoky Anao, ilay any amin'ny avo indrindra. Kanefa Tompo, tsy manana fahatokisana izay indraindray. Izay zavatra nefa tsy tianao Tompo ô, tsy tianao Jesosy ô. Haleloia. Ka mifona eto anatrehanao izay. Mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mifona Dada ô, esory ny fimenomenomana, izany dia mpahazo anay Jesosy ô, ny fimenomenomana, tsy fankasitrahana. Mifona zay Jesosy ô. Mifona mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Dada malala ô. Jesosy ô. Ka any amin'iza moa zay? Aminao no misy fiainana. Koa henoy Jesosy ô ny fifonanay. Henoy Henoy Jesosy ô ny fifonanay. Mamindrà fo Jesosy ô. Henoy Jesosy ô ny fitarainanay. Henoy Jesosy ô fa manomboka izao zay dia hiala amin'izany, hiala amin'ny fimenomenomana, hiala amin'ny ny fiahiana, ny adin-tsaina, ny hakiviana, ny hakamoana amin'izay rehetra mitranga ao amin'ny fiainanay. Mifona Tompo ô satria Ianao tsy mitady lehilahy na vehivavy osa fa mahery. Hosotra mahery navelanao anay Jesosy ô dia ny Fanahinao Masina izany. Tompo malala ô. Fona izay Dada. Fona izay Jesosy. Fona izay mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Jesosy mandà anao izay. Ny fimenomenomana izany dia mahazo anay Jesosy ô. Mitady fanadiovana avy aminao, mitady fanarenana avy aminao Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô, mifona izay Zaza malala ô, mifona izay Tompo amin'ny fimenomenomana, ny tsy fahatokiana, ny halebiazana ô. Fona Jesosy ô mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo aminay Jesosy ô, mamelà ny helokay Jesosy ô, haleloia, haleloia. Amen. Alléluia. Be dia be ny voalaza teo an, ny fijoroam-bela izay nataony teo, ny amin'ny exemple nomeny an, fa izay nandrify anao no raisinao. Na ny handrify azy ao amin'io voalohany teo io fimenomenomana io. Alléluia. Ka manomboka izao izany tsika miala amin'izay zavatra izay. Nanazava izy teo fa hoe ny fahotana hoy izy an, ny fialana amin'ny fahotana dia miala ianao izany dia tsy mamerina intsony. Izay ilay izy. Miala dia tsy manota intsony. Amen. Alléluia. Dia araka ny hazavaiko teo hoe amin'ny lakamisy na zoma manazava anazy an, fa hivavaka antsika hametraka ny ny vavaka ho an'ny fifadian-kanina ataontsika tapany faharoa. Alléluia. Manaraka anankiray, hira anankiray tsika alohan'izay, amen. Haleloia. Hiditra amin'ny tapany faharoa tsika. Ny amin'ny vavaka amin'ny fifadian-kanina. Ny vavaka ataontsika dia ny fangatahana ny ran'i Jesosy, izay no base-n'ny vavaka ataontsika. Ny teny noraisiko fo eo amin'ny Apokalypsy toko fahafito andininy faha-13. Afaka vakianao, afaka vakianao an, vakintsika. Ny larobia maraina zany tsika vavaka manomboka amin'ny 3 a, dia ny amin'ny lakamisy tsika alim-bavaka tahaka an'izao ihany koa, zoma koa raha sitran'ny Tompo a, zoma tsisy alim-bavaka, zoma manomboka amin'ny 3 maraina ihany koa, fa ny asabotsy no alim-bavaka, amen. Haleloia. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, Holy is the Lamb. You are holy, holy. Lift it up. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, Holy is the Lamb. Amen. Hallelujah. Amen. Vakintsika ny Apokalypsy toko fahafito a, andininy 9 hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka izany dia hitako fa indreo nisy olona betsaka tsy tambo isaina avy tamin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena sy ny olona ary ny samihafa fiteny nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy teo anatrehan'ny Zanak'ondry. Niakanjo akanjo fotsy lava sady nitana sampandrofia teny an-tanany. Aleloia. Sampandrofia teny an-tanany dia niantso amin'ny feo mahery izy ka nanao hoe: Ny famonjena anie ho an'Andriamanitsika izay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry. Ary ny anjely rehetra nitsangana manodidina ny seza fiandrianana mbamin'ny loholona sy ny zava-manan'aina efatra. Dia niankohoka teo anoloan'ny seza fiandrianana izy ka nivavaka tamin'Andriamanitra nanao hoe: Amena. Ny saotra sy ny voninahitra sy ny fahendrena sy ny fisaorana sy ny haja sy ny hery ary ny faherezana anie ho an'Andriamanitra antsika mandrakizay mandrakizay. Amen. Ary ny anankiray tamin'ny loholona namaly ka nanao tamiko hoe: Iza moa ireo miakanjo akanjo fotsy lava, ary avy taiza izy? Fa hoy izaho taminy, Tompoko, Ianao no mahalala. Dia hoy izy tamiko, Ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe, ary ny akanjony nosasany sy nofotsiany tamin'ny ran'ny Zanak'ondry. Ary noho izany dia mitoetra eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy ka manompo Azy andro aman'alina eo amin'ny tempoliny. Ary ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana dia hamelatra ny tranolainy handrakotra azy. Tsy ho noana na hangetaheta intsony ireo ary tsy ary tsy hafana anaran'i Jesosy. Ary ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia hamelatra ny trano lainy mandrakotra azy. Tsy ho noana na hangetaheta intsony ireo ary tsy hanina azy ny masoandro na izay hafanana akory. Fa ny Zanak'ondry izay eo afovoan'ny seza fiandrianana no mpiandry azy ka hitondra azy ho amin'ny loharanon'ny ranon'aina ary ho fafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Amen. Ny tian'i Jesosy ambara amintsika zany dia ny ran'i Jesosy. Jereo tsara io tenin'Andriamanitra io, vakio tsara. Fa le loholona niteny hoe iza moa izy ireo olona miakanjoakanjo lava hoy izy tamin'i Jaona. Haleloia. Raha namaky tsika eny manomboka amin'ny andininy fahasivy dia ireo hafa firenena samihafa nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianan'ny Tompo. Ny andron'ny fampakarana io. Amin'ny andro ampakarana ny fiangonana satria ny apokalypsy dia manambara ny amin'ny andro farany. Haleloia. Dia ny fiangonana izay niakatra no ambarany eo. Tany amin'ny firenena samihafa isakany satria be dia be tsika amin'izao no miomana amin'ny fiavian'i Jesosy. Maro tsika amin'izao fotoana izao no miomana amin'ny fiavian'i Jesosy. Maneran-tany io, maneran-tany. Ka izay niomana no tafakatra. Izay mahatonga azy miteny hoe be dia be hoy izy ny olona samy hafa firenena, samy hafa fiteny manoloana ny seza fiandrianan'Andriamanitra mitondra sampan-drofia. Eo izany dia sahalan'ny hoe fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Haleloia. Ka nanambara amin'izay izy hoe ny haja, ny laza, ny voninahitra, ny hery dia an'Andriamanitra irery ihany, izay namonjy antsika, ny famonjena izay vitany nataony tamintsika dia ankalazaina, deraina Izy, omem-boninahitra Izy, tsika ihany koa manome voninahitra Azy. Ary eo amin'ny andininy faha-13 izy dia eo izany no tian'i Jesosy tsindriana ny amin'ny rany. Iza hoy izy ireo olona miakanjo akanjo fotsy ireo? Ireo hoy izy ilay nandresy ny fahoriana lehibe tety ambonin'ny tany, ireo hoy izy no no nandresy ary ihany koa namotsy ny akanjony tamin'ny ran'ny zanak'ondry. Nosasany ny akanjony, nodioviny ny akanjony tamin'ny ran'i Jesosy. Ry havana, ny ran'i Jesosy amin'ny vaninandro farany, amin'izao vaninandro iainantsika izao, dia mila ampiharintsika bebe kokoa. Satria jereo nge Apokalypsy io fa miandry farany fanambarana. Apokalypsy dia fanambarana. Raha mamaky an'io an'io isika dia voalaza foana ministera ao anatin'ny zava-miafina satria tsy fantatsika hatramin'izay fa amin'izao ny Tompo manomboka manokatra masom-panahintsika. Raha mamaky an'io Apokalypsy io isika dia manambara rà ny zanak'ondry, ilay zanak'ondry, ilay zanak'ondry miverimberina ao amin'ny Apokalypsy. Manambara fa io no hidirantsika amin'ny fanjakan'ny lanitra. Jereo nge raha mamaky, namotsy tamin'ny akanjony, nosasany amin'ny akanjony amin'ny alalan'ny ràn'i Jesosy. Ny akanjontsika zany mila diovina foana amin'ny ràn'i Jesosy. Raha vao tsika tsy mampiasa ny ràn'i Jesosy dia tasy ny akanjontsika na dia mibebaka ary tsika. Haleloia. Na dia mibebaka antsika aorian'ny fibebahana antsika tsy maintsy mangataka ny ràn'i Jesosy hanadio an'le tasy. Amen. Ireo izy namotsy ny akanjony, ireo izy nanasa ny akanjony, safe zany isan'andro tsika tsy maintsy manadio ny akanjontsika amin'ny ràn'i Jesosy. Dia rehefa tafakatra izy ireo, Ilay zanak'ondry izy ny fahazavana teo. Haleloia. Ka manambara zava-be dia be ny ran'i Jesosy amin'ny vaninandro farany. Izay mampiasa an'io ran'i Jesosy io no dioviny, no sasany. Tsy ny olona rehetra koa anefa fa ny olona mandeha amin'ny fatahorana an'i Jesosy. Olona mandeha amin'ny fatahorana Azy, amin'ny tahotra sy ny hovitra. Izay no efficace, manan-kery ny rany. Amen. Haleloia. Ka mila Jesosy zany fiangonana tsisy pentimpentina amin'ny vaninandro farany, amin'izao vaninandro iainantsika zao. Manomana ny fiangonana Izy hiakatra, io fiangonana hiakatra io dia mampihatra be dia be ny ran'i Jesosy. Haleloia. Mandany lera fotoana manadio ny akanjony amin'ny ran'i Jesosy. Aleloia. Ka ao anatin'izay zany tsika dia rehefa tsika mivavaka na tsika irery an-trano dia mila tsika miantso ny ran'i Jesosy foana. Raha mamaky tsika ny Apokalypsy 12, raha tsy diso 12 zay, jereo fa voalaza ao ihany koa ny ran'i Jesosy, ny nandreseny an'ilay dragona. Toa sy jereko e. Apokalypsy 12. Teo ny akanjony a, fanasana ny akanjo a, le voalazany teo a. Ato indray raha mamaky tsika ny Apokalypsy 12 a. Alléluia. Apokalypsy 12. Vakintsika anie manomboka ao amin'ny andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona ary ilay dragona mbamin'ny anjeliny kosa dia niady, nefa tsy naharesy satria tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona, dia ilay menarana ela, izay atao hoe devoly sy satana, izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia nahare feo mahery tany an-danitra nanao hoe, Ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitsika ary ny fahefan'i Kristiny, satria nazera ilay mpiampanga ny rahalahintsika, dia ilay mampanga azy eo anatrehan'Andriamanitra antsika andro aman'alina. Ary izy ireo naharesy azy, 11, noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Eto indray le fandresena. Eto indray combat spirituel, ny délivrance, ny andresentsika azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, ny andreseny reo anjely azy noho ny amin'ny ran'i Jesosy. Voalaza miverimberina ato ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy. Misy zava-miafina amin'ny vaninandro farany iainantsika izao ny ran'i Jesosy. Aleloia. Sy ny teny filazana azy. Ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faly aza, na dia ho faty aza azafady. Ary noho izany, mifalia ry lanitra sy ianareo izay monina ao aminy. Loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. Tezitra Satana dia isika, isika ety amin'izay no iharan'izay fahatezerana izay, tena hoe manao tout moyen izy hitondran'ny olona rehetra ho any amin'ny helo. Kanefa kosa ny ran'i Jesosy dia eo amintsika. Ny ran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana nandresentsika azy. Haleloia. Ary efa hitan'ilay dragona fa nazera tamin'ny tany izy. Dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy izy. Ny vehivavy dia oharina amin'ny fiangonana. Tsika fiangonana amin'izay no enjehina. Itsika ilay teraka le fiterahan-jaza. Le fiterahana fiterahan-jaza dia le androntsika zao. Manenjika mafy ny fiangonana devoly amin'izao. Menarana, ilay satana ela, ny dragona. Tena manao tomoya handavoana ny fiangonana ilay dragona amin'izao. Alléluia. Satria kely sisa andro niainany ary fantany fa hiakatra ny fiangonana. Ka izay varimbariana, izay varimbariana dia tratrany. Amen. Izay tsy miambina dia tavela hiaraka amin'ny antikristy izay hanjaka eto. Kely sisa ny fotoana ry havana, kely. Alléluia. Izy nanenjika le vehivavy, ny vehivavy hiteraka eto de le fiangonana, le fiterahan-jaza, le fiangonana zay mifoha, mifoha miambina ny fiavian'i Jesosy. Eo le fiterahan-jaza mangirifiry. Haleloia. Ary ilay vehivavy nomena ny elatra roa an'ny voromahery lehibe anidinany ho any an'efitra, ho any amin'ny fitoerany, izay hitaizana azy fetr'andro iray sy fetr'andro roa ary antsasaky ny fetr'andro, mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Marina fa manambara eto amin'ny andron'ny Antikristy ihany koa. Amin'ny andron'ny Antikristy, fanenjehana ny kristiana amin'io, maty maritiora izay tsy mandray ny pisy. Maty maritiora. Hisy alohan'ny fampiakarana ny fiangonana ny fanenjehana ny kristiana fa izany hoe hisy ny fijaliana, hisy ny fahoriana fa mihoatra an'izay ny aorian'ny fiakaran'ny fiangonana. Amin'le hoe fampijaliana ny fiangonana zany, fanenjehan'ny fiangonana, mety hoe mbola misy lalana ataon'ny Tompo ahafahan'ny kristiana, indrindra ny hoe zanany arovana. Amen. Na dia hoe handalo an'izay ary eo ny Tompo. Hitantsika zao, ohariko ohatra zao, tamin'ny andron'i Daniela, efa tao anatin'ny fanenjehana eo, fanenjehana ny kristiana, efa tao anatin'izany. Alléluia. Fa jereo anie ny fiarovan'Andriamanitra an'izy ireo. Ohatran'io zany ny arovan'Andriamanitra izay mandeha araka ny sitrapony. Alléluia. Arovany. Jereo nge ny place nisy an'i Daniela tany amin'ny mpanjaka. Ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana, Alléluia. Ny hipetrahan'ny antikristy eo an, dia ho enjehina ny kristiana, maty maritiora, maty maritiora. Izay no afaka hiditra ny lanitra, fa raha ianao tsy manaiky maritiora, dia manaiky an'i pisy, satria tsisy moyen afa-tsy pisy amin'io fotoana io. Na ho aiza na ho aiza dia pisy ny retraretra. Andeha fiara anao mila pisy, andeha bus ianao mila pisy, ho any amin'ny hopitaly ianao mila pisy. Alléluia. Ny fiangonana hitsangana amin'io, fiangonan'ny antikristy, ilay mpaminany sandoka no hitsangana amin'io. Tsy eto intsony ny Fanahy Masina. Amen. Mikatona ny varavaran'ny lanitra. Amin'izao mbola misokatra ny lanitra ho aiso anao noho ny amin'ny ran'i Jesosy. Andron'ny fahasoavana. Fa ho avy ny fotoana hitsangana amin'ny maha mpitsara azy, maha lehibe, maha mpanjaka azy Jesosy. Mikatona ny lanitra, miandry ny jugement amin'izay izay tavela. Amen. Aoka antsika tsy ho variana fa hiomana foana ary hitandrina amin'ny akanjontsika, ny fitafiantsika, ny momba antsika rehetra. Haleloia. Dia eto ilay vehivavy narovan'ny Tompo. Nanenjika azy ilay Satana, avy eo nomeny elatra. Nomen'ny Tompo elatra hanidinana. Izany hoe ny Tompo mihitsy manafina izany. Hitantsika tamin'ny andron'i Nenilava, Nenilava teo an, efa nisy ny le fanenjehana kristiana tany Madagasikara. Le reny maty maritiora reny. Be dia be ny pasitera nafenin'i Nenilava. Izy nanafina an'ireny kristiana ireny. Tonga avy any, tonga avy any ny ny miaramilan'ilay vazaha nanjaka tamin'izay fotoana izay mbola tao Madagasikara colonisation. Jerenareo iny baiboly nodorana iny mampitombo ny finoantsika. Baiboly nodorana nefa tsy levona. Haleloia. Jereo anie ny fampijaliana ny kristiana amin'io e. Miomàna antsika hiakatra aleo miakatra voalohany toy izay ho tapahan-doha. Amen. Dia afeniny amin'ny toerana anankiray. Asain'i Jesosy miseho aminy Jesosy, ndana alaivo ry pasitera ry mihoatroatra izao dia lasa ny lava. Tonga le commande, ny commande miaramila amin'io fotoana io mahita ny retraretra na ny n'aiza n'aiza izy anao tsisy afaka ilefasana. Ny commande ny miaramila ny antikristy rehefa hipetraka eo. Satria miaramila partout, partout retraretra, contrôleny. Haleloia. Mbola io le ministera zava-miafina amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy le andron'ny fahasoavana nadiovany antsika. Manantona antsika an'i Jesosy rehefa mifona, dioviny amin'ny rany, dioviny amin'ny rany, arovany amin'ny rany. Amen. Reo olona tafakatra, reo olona miakanjo akanjo lava reo. Fotsy satria nanadio ny akanjony. Tonga ny miaramila avy any mandondona ao Nenilava. Aiza ireo ireo mitady, sahira zareo miditra ao Nenilava, asain'ny Tompo miditra ao anatin'ny moustiquaire izy ireo miaraka amin'ilay pasitera. Zay le baikon'i Jesosy zay. Fa raha antsika tsy omeny ny baikony, dia tsy hisy fiarovana. Dia nanaraka an'izay Nenilava miditra ato anaty moustiquaire, dia ao anaty moustiquaire izy ireo miditra, ireo olona ireo, izy ireo mahita an'ilay miaramila miditra eo, fa ilay miaramila tsy mahita an'izy ireo. Zany ny herin'Andriamanitra, zany ny herin'ny Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina amin'ny vaninandro amin'ny alohan'ny hiakaran'ny fiangonana, pliska pliska ny gloire omen'i Jesosy, ka mangetahetaha ianao, mangetahetaha mba tena hahazo an'izany, ho ampiasain'i Jesosy, ho ampiasaina, andeha amin'ny fatahorana Azy, hahazoanao an'izany gloire zany. Ahazoanao ny herin'ny Fanahy Masina zany, satria tsy afaka antsika handositra ny loza ho avy, tsy afaka handositra an'io na iza na iza, satria ho avy ny colère an'Andriamanitra, ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny tany, satria tsy miorina, tsy miverina amin'Andriamanitra intsony ny olona, tsy mahatsapa mibebaka intsony ny olona, haleloia. Fanairana farany hanairan'i Jesosy antsika zao. Amen. Réveil fanairan'i Jesosy antsika. Haleloia. Ka izay manamafy ny fony, tsisy azon'i Jesosy atao. Izay manamafy ny fony tsy mety mibebaka, tsy mety manaraka ny sitrapony, ohatra zao ny sitrapony dia miteny hoe mila antsika eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana isan'andro, mila tsy mandaindainga, mila tsy manao kolikoly. Haleloia. Mila mandeha amin'ny fahamasinana. Mila tsy manao pataloha, tsy manao tsy manao mini jupe, tsy manao short intsony. Izay ilay hoe manao ny sitrapony satria manova, mi-purifier, manadio ny fiangonana Jesosy amin'izao. Hiomanan'ny fiangonana satria fiangonana tsisy pentimpentina no ilainy. Hiakatra. Amen. Izany tsisy pentimpentina izany tsy mora. Tsy mora. Haleloia. Ho zakantsika izany. Maro be ny hiangantsika, hiangantsika satria hamafy, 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 hamafy ny fiainana. Maro be hiangantsika. Haleloia. Ho tsarovanareo izany indray andro any, ho tsarovan'ny tsirairay avy izany teny izany. Hiangantsika ny fankatiavan'ny maro. Maro ny verin-dalana. Matio toko faha-24. Maro hiverin-dalana. Raha tonga hoy Jesosy, moa ve hahita finoana ety ambonin'ny tany? Aleloia. Chaos total ty tany ity, chaos total izao tontolo izao, vao tonga Jesosy amin'izay hampakatra. Amen. Tsy hoe aleloia amen fa ho avy Jesosy e, hiakatra hiakatra e, hein? Diovy tsara le tenanao ambeno tsara. Amen. Diniho isan'andro ny fiainanao, mandini-tena isan'andro isika. Diniho izahao izy ny tenanao na mitoetra amin'ny finoana ianao na tsia. Minitra, segondra. Na soit fahafatesana miandry antsika na soit fiavian'i Jesosy. Anankiroa ireo. Amen. Fiavian'i Jesosy mitovy amin'ny fahafatesana ihany koa. Satria tampoka tsy hisy alala. Ny iray raisina, ny iray avela. Amen. Misy ny hatratra an'io fotoana io, misy ny tsy hatratra. Alléluia. Ka miomàna tsika, miomàna. Averin'i Jesosy foana zany. Tsofin'i Jesosy foana ny trompetra, tsofin'i Jesosy foana ny trompetra. Hiverenantsika, hiverenantsika amin'i Jesosy. Fiverenana amin'i Jesosy dia miverina 100%. Amin'i Jesosy tsisy tapany. Tsisy hoe ty aloha tazomiko, ty aloha azozoniko anah aloha ty, hum, fa aleo manaraka eny ihany zaho, sady ao anatin'ny lainga, mankany am-piangonana ihany aho, mivavaka ihany aho, no sady ao anatin'ny fihatsaram-belatsihy, no sady ao anatin'ny fahatezerana, no sady ao anatin'ny fialonana, tsia, mila miala tanteraka amin'izany tsika. Izay mahatonga antsika mila mibebaka foana, mila mifanatrehany foana antsika, fa raha tsy izay tsika ny nofo no mandeha, raha vao ny nofontsika mandeha tsy mihaino Andriamanitra, tsy mihaino Jesosy, satria Andriamanitra fanahy Izy, Andriamanitra fanahy, Aleloia. Andro aman'alina tsy matory, andro aman'alina mivavaka. Moramoraintsika ny hiakatra any an-danitra. Tsy mora ny hiakatra any an-danitra. Haleloia. Tsy mora. Ady, combat, ady. Tolona, tolona. Jereo fotsiny ry havana ny tolona nolalovan'ireo zanak'Israely. Ho any amin'ny tany Kanana ireo fa maro nitsana teny an-dalana. Anankiroa no tafiditra tany, anankiroa, anankiroa, Kaleba sy Josoa. Le taranaka taty aoriana no tafiditra. Fais attention tsika zay efa hoe aman-taona efa ela hoe nivavaka efa ela efa nanolo-tena Jesosy dia efa falifaly hoe za efa nanompo fa ela. Alléluia. Fa Jesosy amin'izao mikasika ny manova, misintona ny tanora, ny zazakely hanantona azy. Alléluia. Ireny ny omaniny. Hiditra amin'ilay génération, hiditra any amin'ny, azafady, hiditra any amin'ilay fiainana mandrakizay. Ka raha antsika mana fo vato, tsy manana fo tahaka ny zazakely, tsy hiditra any mihitsy. Kely ihany no tafiditra tany amin'ny tany Kanana. Fa ny taranak'Israely taty aoriana no tafiditra. Mitandrema isika. Amen. Tsy handeha amin'ny fahazarana fotsiny. Fahazarana fa manompo, fahazarana ny finoako mahavoavonjy ahy. Hatraiza le finoantsika mahavoavonjy antsika eo? Finoana manao ahoana? Le finoana arahin'asa. Io tenin'Andriamanitra io tsy tenenina fotsiny fa iainana, iainana, iainantsika. Aleloia. Hitantsika ny fijoroana vavolombelona teo henontsika tsara. Jereo mpanompon'Andriamanitra io, prophète. Prophète. Fananarana antsika io, fananarana antsika kristiana. Eo am-bavaon'ny fahafatesana izy satria nazon'ny poison, poisonner-n'olona. Tonga ny anjely irahan'i Jesosy haka azy satria haneho zavatra azy ny Tompo. Ilay 27 départements ao an-danitra, izany hoe le 27 départements tsy hoe fahafatesana araka nazavaina fa ny 27 départements dia sahalan'ny hoe nazavainy teo zay hoe commune raha ny heno tsara tsy ohatra hoe misy 24 commune ohatra hoe raisiko ohatra ohatra hoe ao Antananarivo 24 commune tahaka an'izay koa zany ao amin'ny tontolon'ny lanitra. Io zany dia fiainana lalovantsika kristiana. Ho haintsika moa fijoroam-volombelona zay hoe ahoana ny zavatra ao an-danitra ao zany. Nazavainy teo zay ny momba ny oa departeman'ny, ny departeman'ny inona no voalazany teo rehetrarehetra, notanisany teo daholo ilay izy fa tsy voaraiko. Amen. Fa amin'ny lakamisy aho manazava bebe kokoa an'ilay izy satria tsika mbola ao anatin'ny vavaka fifadian-kanina. Amen. Momba ny guérison, zay misy tadidiko, momba ny tribunal de prière. Na io vavaka antsika io misy tribunal, misy tribunal mbô hentsika zany fijoroam-bolombelona zany, misy ady varotra ao lanjanana vavaka antsika io, misy ady varotra ao amin'ny lanitra ao, miady ny devoly sy ny anjely. Hoe ahoana ny ekenareo ty vavaka ty? Na io vavakanao io tsy vitan'ny 5 minutes ny vavaka, e na vitanao un mois de vita. Alléluia. Fa mety aman-taony aman-taony aman-taonany io de eo Jesosy mijery anao, jereny Jesosy, jereny. Misy maison de prière ao an-danitra ao, maison de prière. Ny vavaka ny kristianina rehetra zay mivavaka, misy maison de prière ao. Entina anjely le vavaka de any amin'ny archive aloha, archive, archive. Tadidintsika ny tantaran'i Mordekay. Mordekay nanao zavatra tsara teo amin'ny mpanjaka. Jereo nefa ela io nanaovany soa tamin'ny mpanjaka fa tsy nivaly eo no eo le valim-bavaka. Fa taty aoriana rehefa tonga ilay fitarainan'izy ireo teo amin'Andriamanitra ny amin'ny hamonoana ny Jiosy, tsy very ny soa ataontsika, tsy very ny fikelezanao aina ao amin'i Jesosy, tsy very izany io. Alléluia. Raha mijoro tsara ianao. Fa Jesosy naniraka ny anjeliny amin'io, raha mamaky an'io Estera io tsika, ny Tompo no nikasika ny fon'ilay mpanjaka, nampatsiahy azy ny soa nataon'i Mordekay tamin'ilay mpanjaka, saika nisy hamono azy, fa Mordekay nibitsika. Amen. Tsy haiko mahatonga anah tahaka Fanahy Masina amin'izany teny rehetra zany. Alléluia. Zay vao nivaly ny vavaka, nahazo valim-bavaka Mordekay tamin'ny soa nataony tamin'ilay mpanjaka sy le vavaka nataon'izy 3 jours sec niaraka tamin'i Estera sy ny Jiosy. Alléluia. Itsika no Jiosy ankehitriny. Tsika no Jiosy ankehitriny, tsika no Israely ankehitriny. Mitsangàna antsika ho lehilahy mahery, ho vehivavy mahery ho an'i Jesosy, ho any an-danitra. Satria tsika mandalo ety ambony tany. Mandalo. Ka aza kivy ianao na tsy mahazo valim-bavaka androany. Aza kivy na tsy hitanao ny fiainanao tsy maninona za no mbola zao, maninona za no tsy miova, maninona za no mbola tafalatsaka foana amin'ny fahotana, maninona za. Tohizo ny vavakanao, tohizo ny fitadiavanao an'i Jesosy. Haleloia. Fa ny fitohizanao mivavaka dia ao anatin'ny fankatoavana, miaraka fankatoavana. Fa tsy mety mivavaka be ihany ianao nefa tsisy fankatoavana, tsy mety, tsy mety. Fa mila anao sady mivavaka no mankatò. tonga tsapanao miteny ny Fanahy Masina ao anatinao hoe mila ianao manomboka miambina amin'ny lelanao, mila ianao miala amin'ity namanao ity fa manimba anao, dia araho fa hahasoa anao, hanavotany hanafahan'i Jesosy anao. Amen. Fa tsy mandeha fotsiny fotsiny amin'izao ny fiainana maha kristiana, tsy mandeha fotsiny amin'izao. Fa raha zay ianao de eo ianao zany ho fombafomba, kristiana mandeha amin'ny fombafomba, fahazarana, tsisy fivoarana, tsisy fifandraisana amin'i Jesosy, tsy maheno feon'ny Fanahy Masina intsony. Fa antsika nantsoin'i Jesosy dia ny Fanahy Masina eo amintsika, fa itsika mila mampandroso azy ao anatintsika, tsika mila mikolokolo azy. Mba hahafahany hanjaka ao anatintsika, mba hahafahany hitoetra ao anatintsika. Ka miverina amin'ilay tenin'Andriamanitra teo aho. Aleloia. Ny ran'i Jesosy, fiarovan-dehibe ary mila ampiasain'ny fiangonana ny ran'i Jesosy. Ny amin'ny vaninandro izao iainantsika izao. Mila ampiharina bebe kokoa ny ran'i Jesosy ho an'ny fiangonana, ny toerana misy antsika. Raha mamaky tsika ny Apokalypsy toko fahenina sa fahadimy. Iza hoy izy ny hamoha ny tombo-kase? Vakinareo, vakintsika koa anie io e. Fa mbola ilay zanak'ondry, mbola noho ny amin'ny ran'i Jesosy ihany. Amen. Ao amin'ny Apokalypsy miverimberina io. Ao amin'ny Apokalypsy nefa manambara fanambarana amin'ny farany. Ka mila antsika tsy manao kitoatoa ny ran'i Jesosy. Amen. Satria io no manadio antsika. Io no mamafa ny anarantsika any am-bokin'ny fiainan-tsy hita. Ny ran'i Jesosy. Il a payé le prix ho antsika. Novidiny lafo ny fanahintsika. Fanahin'olona anankiray lafo vidy eo anatrehan'Andriamanitra. Lafo vidy. Ary io ihany koa no tian'i Satana alaina amintsika. Le fanahy mahazo fanahy anankiray izy dia tena mandihy. Surtout mahalavo pasitera, mahalavo kristiana, mandihy zareo any amin'ny helo. Haleloia. Malahelo Jesosy. Ranomason'i Jesosy mijery ny olona mankany amin'ny helo. Vitsy ny mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Vitsy, vitsy. Raha ny henontsika ny témoignage-n'i Gracia, vitsy ny mankany an-danitra. Misy elanelana ela be vao tonga ny anankiray koa. Haleloia. Ny mankany amin'ny helo, ohatran'ny robinet mivoha ireny, be dia be ny miraraka mankany. Amen. Ka mitandrina antsika zany, mitandrina mafy hiditra mivavaka antsika, satria na teo ary ny mpanompon'Andriamanitra niteny hoe izy ary, izy ary mpanompon'Andriamanitra, izy prophète, mpaminany, nefa mbola tao anatin'ny fimenomenomana, tsy fankasitrahana. Tsika zany dia mila mankasitraka an'i Jesosy foana izay mitranga eo, na marary na niniana, na tsy mihinan-kanina, an, mankasitraka an'i Jesosy foana antsika, manaja an'i Jesosy foana antsika, manome voninahitra azy foana fa zay ny sitrapony. Io le hazo fijaliana ange ry havana. Io ny hazo fijaliana entintsika. Misy olana lalovanao, misy problème lalovanao, dia aza miala, aza mi-abandonne fa io le hazo fijaliana. Atreho, atreho dia tanteraho ny sitrapon'ny Tompo. Aza sahirana mitady vahaolana etsy sy eroa ianao, mandeha any amin'ny olona zao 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 tady eo. Amin'izay ianao te hiala an'ilay hazo fijaliana ianao, fa atreho ilay izy ianao manokana miatrika an'izy. Joba niatrika an'izany. Joba niatrika. Haleloia. Nahazaka izy nitondra ny hazo fijaliana. Nahazaka nitondra ny hazo fijaliana izy ka nahazo fandresena. Fandresena anie nazon'i Joba teo. Nandresy an'ilay fahavalo Satana izy. Amen. Ka antsika ihany koa handresy ho anisan'ny mpandresy koa izaho sy ianao. Amen. Hiditra mivavaka antsika. Hangataka ny ran'i Jesosy. Tsy haiko fa tsy mety misazy ny téléphone anaran'i Jesosy. Hifona aloha antsika. Hifona antsika amin'izay rehetra voaraintsika teo, izay manandrify anao, izay fantatrao hoe ny fahotana zany tsy mety afaka aminao. Mi-prisonnier anao mihitsy ny fahotana tsy mety afaka. Misy ny fahotana miverimberina aminao foana, miverina, miverina, miverina foana tsy mety mandainga, mandainga foana ianao. Italahoa amin'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mbola eo, afaka manadio antsika. Amen. Jesosy. Jesosy. Mibebaha ianao amin'i Jesosy, mitenena amin'i Jesosy, tenena amin'i Jesosy ianao amin'izao afaka mibebaka anao. Haleloia Jesosy malala ô. Reto izay mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka henonay ny teninao Jesosy ô. Henonay ny teninao tamin'ity andro androany ity Tompo malala ô. Koa mifona izay Jesosy eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Te handeha araka ny fahamarinanao izahay. Te handeha araka ny fahamasinanao izahay Jesosy malala ô. Fa misy vato misakana. Mbola maro ny zavatra misakana anay amin'izao fiainana izao. Mbola tia izao fiainana izao izay, tia izao tontolo izao izay mihoatra anao Jesosy ô. Ka mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, ho diovinao Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao. Mifona amin'ny toetranay Jesosy satria ny toetranay no tena manangeja anay Jesosy ô. Ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny fonay, ny amin'ny lelanay, ny amin'ny fijerinay. Mifona Jesosy ô. Ny amin'ny toetra, ny toetranay Jesosy ô mbola mandeha izay ara-nofo be. Ny nofo no mibaiko anay ao anatin'ny adiady, ao anatin'ny fankahalana izay, ao anatin'ny tsy fitiavana izay. Ao anatin'ny tsy fitiavana, ao anatin'ny fanendrikendrehana, ao anatin'ny tsy fahamarinana, mibebaka izay Jesosy eto anatrehanao, mibebaka izay mifona eto anatrehanao, diovy izay Jesosy afa-keloka, diovy izay Jesosy afa-pahotana, mifona izay Dada malala ô, izahay Jesosy ô mbola ao anatiny, miteniteny foana, tsy manome voninahitra Anao, mitsaratsara, mitsikera, manaratsy ny hafa, izany ny fonana eto anatrehanao Jesosy ô, mifona satria mbola miverimberina aminay ny fahotana, tsy mahatazona ny tenanay izahay, tsy mahatandrina ny tenanay izahay, koa mifona izay Jesosy ô, mifona izay satria mbola eo ny ranao Jesosy ô, mbola eo Ianao, mbola mamindra fo aminay ary mampitsotra ny tananao. Jesosy malala ô, mifona izahay, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny fisainana maloto, fijery maloto, fomba fiteny maloto, fandrenesana maloto, izay rehetra nataonay Jesosy ô, na amin'io fonay io, mandalo ao anatin'ny fonay ny fahatezerana, mandalo ao anatin'ny fonay ny tsy fitiavana, fankahalana, avonavona, fialonana, fihatsaram-belatsihy, mibebaka zay Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao zay, fony eto anatrehanao zay Jesosy ô, amboaro zay Jesosy ô, amboaro zay Jesosy ô, ho tena mpankatò Anao, ho tena hankatò Anao, hanaraka ny didinao Jesosy ô, koa henoy ny fifonana entinay Jesosy ô, mba hiakatra any Aminao ny vavaka ho entinay, mba hiakatra any Aminao ny fifonana. Fifonana entinay Jesosy ô, satria Ianao dia mihaino ny fifonanay, mihaino ny vavaka ataonay Jesosy malala ô. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo amin'ny vahoakanao tsirairay avy Jesosy ô. Ao anatin'izay ao anatin'izany, eny Jesosy malala ô, izay mbola ao tsy mahalala Anao, mbola lavitra Anao, Jesosy ô, mifona Tompo ô, satria ny Rànao dia mbola mamindra fo, ny Rànao dia mbola mikoriana, misintona anay hibebaka, Jesosy ô. Raiso ny fibebahana entinay. Raiso ny fibebahana entinay Jesosy. Raiso ny fibebahana entinay eo anatrehanao Jesosy. Aleloia. Misaotra Tompo. Amen. Hangataka antsika ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Manana fotoana anao hangataka ny rany. Miala tsiny amintsika ty téléphone tsy mandray charge tsy azo tsy azoko. Anaran'i Jesosy. Efa mi-décharge ny téléphone. Amen, angataho foana ny ran'i Jesosy dia izay sitrapon'ny Tompo ao tanteraka. Ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Manadio ny masonay ny ranao Jesosy ô. Manadio ny masonay ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny masonay. Diovy amin'ny ranao ny lohanay. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Manadio ny fisainanay. Manadio ny fisainanay. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny masonay, manadio ny sofinay, manadio ny lelanay, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy, antsoy, raiso tsirairay ny vatanao a, dia diova amin'ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny sofiko, manadio ny foko, manadio ny tanako, ny tongotro, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio anay, manadio anay ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio anay, ny ranao Jesosy ô, manadio anay, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry, manadio anay, manadio anay, manadio anay, manadio ny lohanay, manadio ny lelanay, Manadio ny sofinay, manadio ny tananay, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, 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 ny ranao manadio ny tongotro, ny ranao manadio ny vatako manontolo, ny ranao Jesosy ô, ho tempoly masina ho anao, ho tempoly tsisy pentimpentina ho anao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny vatako, manadio ny tenako, Satria tempolinao aho Jesosy ô, satria tempolinao aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny amin'ny faladiako, ny tanako, ny foko, ny fisainako, ny fieritreretako, ny masoko, ny sofiko, diovy amin'ny ranao, ilay ran'ny Zanak'ondry. Ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry, manadio anay, manadio anay. Ka ho isan'izay Jesosy hihaona hihaona eo aminao. Anisan'izay Jesosy hahita anao. Diova amin'ny ranao Jesosy ô. Diova amin'ny ranao Jesosy ô. Karioboskyverarabash. Diova amin'ny ranao Jesosy ô. Diova amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Manadio ny tenanay. Manadio ny tenanay. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny tenako, manadio ny tenako, manadio ny tenako, manadio ny molotro, manadio ny lelako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako. Haleloia. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelako, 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 diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, mikoriana, mikoriana, mikoriana any anatin'ny tenako manontolo, sotroiko ny ranao amin'izao fotoana izao, sotroiko ny ranao amin'izao fotoana izao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, Sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko. sotroiko, Ran'i Jesosy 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 sotroiko, manomboka any amin'ny anatiko rehetra, ny any amin'ny vovoniko, ny any amin'ny avokavoka, na any amin'ny kiranako, Ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko karikota bakatiakatiakatiaka, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Dado, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, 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 sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, anadio anasanay, anadio anasanay akanjonay, sotroiko ny ranao Jesosy, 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 sotroy foana ny ran'i Jesosy, sotroy foana, sotroy foana anadio anao, sotroy foana anadio anao, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 sotroiko ny ranao Jesosy. Haleloia. Koria baskara ba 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 ba. Ya ra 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 ra. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroina ny ranao Jesosy ô manadio anay. Sotroina ny ranao Jesosy ô anasitrana anay, anasitrana anay raha misy ny tsy salama. Ny ranao anasitrana Jesosy ô. Ny ranao anasitrana Jesosy ô. Sotroina ny ranao, sotroina ny ranao. Sotroka badagado bagada badadadada. Sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy. Manadio manasa anay, manadio manasa anay, manadio manasa anay, manadio manasa anay. Sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy, sotroina ny ranao Jesosy. Haleloia. Haleloia. Ny ranao rery ihany no manadio anay, manafaka anay Jesosy. Ny ranao rery ihany Jesosy. Haleloia. Haleloia. Ba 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 ba. Que ton Saint-Esprit le contrôle chaque situation. Sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroy, sotroy ny ran'i Jesosy hanadio anao, sotroy ny ran'i Jesosy, sotroy ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy ô, hanadio ahy ianao, hanadio ahy ianao, hanasa ny akanjoko ianao Jesosy amin'ny ran'ny Zanak'ondry, amin'ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, kariaba, marararararararara, oriabaskera babababa, oh sarara, Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Jésus, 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 Jésus. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao. Sotroina ny ranao. Je bois le sang. Je bois le sang de Jésus. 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 Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Jésus, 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 Jésus. Ranao Jesosy, ranao manova anay, ny ranao manadio anay, ny ranao manadio anay manova anay Jesosy. Koa diovy izay, sasao izay, ampisotroy ny ranao izay. Sotroinay ny ranao Dada ô, karoroko madakaro bakaro makaro makaro kotaba. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroko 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 ny ranao Dada. Haleloia. Haleloia. Jésus, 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 Jésus. Il est grand, il est grand. Toutes choses sont possibles. Toutes choses. Amin'izao fotoana izao, afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, ny trano misy antsika. Amen. Miala tsiny aho fa tsy maintsy ho faranantsika alohaloha ny fotoana satria telefaoniko ity ho décharge. Tena miala tsiny aho. Fa tohizantsika mivavaka ny amin'ny toerana misy antsika, ny trano misy antsika, fafazo ny ran'i Jesosy, quartier misy antsika satria fiarovana ho antsika izany. Haleloia. Dia aorian'izay tsika mamarana ny fotoana. Jesosy malala ô. Indreto izay Tompo malala ô. Indreto izay Jesosy malala ô. Mbola mangataka ny ranao afafinay amin'ny trano misy anay, amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy afafinay amin'ny trano misy anay. Ny ranao afafy Jesosy amin'ny toerana misy anay. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Afafy amin'ny tolam-baravarana, afafy amin'ny rindrina, afafy any amin'ny toilette. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Afafiko ny ran'i Jesosy. Afafiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Gota bakady, gota bakady, gota bakady, gota bakady. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny toerana misy anay, ny trano misy anay. Ny ranao Jesosy manadio ny ankohonako, ny zanako. Ny ranao Jesosy. Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ranao Jesosy. Comme je vois le ciel est devenu noir. Comme je vois le ciel est devenu noir. Oh, Riabaskere, mama, mama, mama. Mihamainty ny lanitra. Mihamainty, mihamainty. Tsisy intsony hazavana. Rano Jesosy, ranao vavy Jesosy ny toerana rehetra misy anay, toerana iasanay, toerana misy anay. Jesosy malala, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao ny toerana misy anay, diovy amin'ny ranao ny toerana misy anay, diovy amin'ny ranao ny manodidina anay, ny ranao ny fondation ny meuble ipetrahanay, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny toerana misy ahy izao. Diovy amin'ny ranao ny amin'ny chambre, ny toilette. Diovy amin'ny ranao fitaovana rehetra ampiasaiko. Diovy amin'ny ranao ny ranao Jesosy. Ranao no fafy. Ranao no fafy. Ranao Jesosy ô manodidina, manodidina ny ranao Jesosy ô. Manodidina ny tranoko ny ranao Jesosy ô. Ho fiarovana ho ahy, ho fiarovana ho ahy. Jesosy ô. Jésus. Mosqueira, mosqueira, Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ramasqueira, masqueira, mama. Manodidina ny toerana misy anay. Comme je vois les anges. Il y a les anges avec les balances. Avec les balances. Jésus. Il est avec les balances. Je vis, il regarde l'église. Je vis, il regarde l'église. Oh Seigneur Jésus. Nous pardonnant ton immense amour. Apocalypse. Apocalypse. Jésus, Jésus, Jésus. J'ai vu cet ange avec le balance dans les deux mains. Ses yeux sont sur l'église. Jésus est en train de balance. Il est en train de faire les balances la vie des chrétiens. Saint-Esprit. Repareno. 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 Jesosy. Diovy izay Jesosy. Tsy misy anay. Izay rehetra ataonay Jesosy. Tsy tavela amin'ity tany ity izay Jesosy. Tsy tavela amin'ity tany ity izay. Jésus, protège-moi. Protège-nous, Seigneur Jésus. Arovy izay Jesosy amin'ny rano mahery. L'église n'est pas encore prête. L'église n'est pas prête. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. L'église n'est pas prête. Mon église, mon église. Ils sont dans les discussions. Ils sont dans le monde. Ils sont dans le monde. Ils ont pensé qu'il y a encore le temps. Mihevitra izy ireo fa mbola misy ny fotoana. Mihevitra izy ireo fa mbola misy ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Variana ny fiangonana. Variana ny fiangonana. Tahaka ny tamin'ny andron'i Noa. I Virjina hendry fa manomana ny tranony. Ny adala kosa miliba tsy mieritreritra akory. Ho aiza, ho aiza ianao? Sérieux. Jésus. Trafona Jesosy. Trafona Jesosy. Trafona anao. Andrafo. Andrafo Jesosy. Ka ny ranao hanodidina ny tranonay, tolam-baravaranay, varavaranay. Ranao Jesosy, eny par terre. Ny atmosfera ny trano misy anay, ny sakafo hohaninay, ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manodidina ny tranonay, ny toilette, chambre. Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao miaro anay, ranao Jesosy ao manodidina anay. Alléluia. Jesosy. Haleloia. Hamarana ny fotoana tsika. Misaotra ny Tompo tsika afaka nivavaka na dia fotoana fohy ary. Miala tsiny fa ny telefaoniko dia sary, tsy mety misary. Dia tsy maintsy faranako ny fotoana. Aleloia. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra indrindra ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra amin'ny hafatra rehetra nomenao. Misaotra ny amin'ny teny rehetra nomenao. Misaotra amin'ny fampaherezana. Misaotra amin'ny fijoroanao vavolombelona. Eny Tompo malala ô. Tahio ny vahoakanao rehetra maneran-tany na aiza na aiza Tompo malala ô. Ianao Jesosy hikasika an'izay rehetra mangetaheta. Aoka Tompo malala ô mba tsy ho fombafomba ihany ny anatonana Anao. Tsy ho amin'ny fahazarana, tsy hihaino fotsiny fa ho mpankatò. Jesosy malala ô. Arovy mandrakariva ny tongotray, ny lelanay, ny tenanay satria izay ny tempolinao masina Jesosy ô. Mba tsy hisy pentimpentina izay Jesosy ô. Mandra-piavinao. Tehirizo izay amin'ny fahamasinana, amin'ny fahamarinana Jesosy malala ô. Aza avela hiala amin'ny fanatrehanao foana izay. Aza avela Jesosy ô, tehirizo foana izay. Ary indrindra hiaro ny tenanay manoloana ny fandriky ny satana, fandriky ny devoly, satria izy dia miriorio tahaka ny liona merina mitady halavo anay. Jesosy ô, asio fiambenana mandrakariva ny tenanay. Asio fiambenana ny molotray, asio fiambenana ny fonay, asio fiambenana Jesosy ô. Haleloia. Jesosy ô. Izay rehetra mbola tsy nandray Anao ihany koa Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainana, ka asio Jesosy ô. Izay rehetra mandeha amin'ny fombafomba fahazarana, Ianao hikasika tena hanolo-tena Anao tanteraka Jesosy ô. Hanolo-tena Anao tanteraka Jesosy ô. Misaotra, mankasitraka, voninahitro Anao, dera ho Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Isaorantsika an'i Jesosy ny fanatrehany na dia fotoana fohy ary dia isaorantsika ny zavatra rehetra satria miara-miasa mahasoa araka ny sitrapon'ny Tompo satria Izy foana izany mitarika ny Fanahy Masina. Haleloia. Dia izay sitrapony ao no tanteraka. Ny fotoanantsika, efa maraina moa tsika izao, ny lakamisy maraina izany, ny azafady, ya hiditra alakamisy maraina amin'ny 3 maraina ny fotoanantsika, dia ny lakamisy hariva ihany koa. Amen. Ny amin'ny fijoroan'ny vavolombelona toy ny fijoroan'ny vavolombelona izany, ny lakamisy hariva dia le lakamisy maraina vavaka fifadian-kanina tapany fahaefatra. Tahian'i Jesosy daholo tompoko a, dia mahereza hatrany ianao. Amen.